Ya, miarahaba antsika rehetra any an-tokantrano izay manaraka izao fandaharana izao. Ny tenako moa dia tsy iza fa Richard Rakotonomenjanahary ho an'izay efa mahafantatra dia mpiady hevitra ara-tsoratra masina. Tonga eto amin'ny plateau an'i Le Défi izahay androany miaraka amin'ireto rahalahy mahafinaritra ireto, mafana fo amin'ny fivavahana. Tena hoe isaorana an'Andriamanitra. Ao amin'ny ankaviako moa izany ry zareo izao. Dia Faniry Stéphane Dadozy, avy mpino katolika izy, olon-tsotra hitondra ny heviny mahakasika ny adihevitra horesahana eto anio sy Rahalahy Yehuda Maccabi. Faly mandray anareo eto amin'izao plateau izao. Dia ny adihevitra anio moa izany ny tena marina tonga dia hovantaniko amintsika any an-tokantrano dia ny mahakasika ny bokin'i Daniela toko fahasivy. izay miresaka mahakasika ny 70 herinandro, mahakasika ny zavatra maro ao anatin'ny fonosiny izay, dia hiresadresaka mahakasika izay izy mirahalahy. Ka araka ny fandaminana teto dia Rahalahy Yehuda Maccabi no tondra ny hevitra avy hatrany mahakasika an'io lohahevitra anankiray io izany. Misaotra betsaka namana Richard nanome fitenenana. Ho anah zany mikasika ny Daniela toko fahasivy dia mitondra ny tohan-kevitro Ny zavatra tohanako izany dia hoe tsy manondro an'i Jesoa io Daniela toko fahasivy io fa olon-kafa. Dia aleo vakintsika mihitsy ilay izy satria sao dia manontany tena nareo hoe ahoana sy ahoana ilay izy. Manomboka eo amin'ny andininy faha 24 ka hatramin'ny faha 27 Daniela toko fahasivy no vakiko. Ka aoka ho fantatrao sy ho azonao fa hatramin'ny nivoahan'ny teny hanavaozana sy hanamboarana an'i Jerosalema ka hatramin'ny Mesia Andriana dia fito herinandro, sy 62 herinandro hamboarina indray ny lalana sy ny ady, dia amin'izay andro mampahory. Ary rehefa afaka ny 62 herinandro, dia hovonoina ny Mesia ka tsy hanana. Ary ny vahoakan'ny mpanjaka izay ho avy dia handrava ny tanàna sy ny fitoerana voatokana, ary ny farany dia hisy safotra, ary hatramin'ny farany dia hisy ady sy fandravana voatendry. Ary hanorina fanekena herinandro ho amin'ny maro izy, ary hampitsahatra ny fanatitra latsa-drà sy ny fanatitra hafa amin'ny antsasaky ny herinandro. Ary ny elatry ny fahavetavetana no hiavian'ny mpandrava, fa fonganana voatendry izay hidin'ny mpandrava. Izay izany amin'ny ankapobeny no ho hazavaina. Mikasika ny 70 herinandro izay lazainy eto dia lazain'ny mpaminany Daniela tsy hoe ara-bakiteny akoriny, fa misy heviny ilay izy araka ny soratra masina. Izany hoe raha fintinina ilay izy dia ampitomboina impito foana izany izay manome an'ilay 490 taona ilay izy rehefa ampitomboina impito. Ho hazavaina amin'ny antsipiriany eo moa inona no mahatonga an'izay fa amin'ny ankapobeny izany ny zavatra lazaina eto dia ny 70 herinandro na ny 490 taona dia milaza vanim-potoana telo samihafa tsy mitovy. Ary ny Daniela toko fahasivy manomboka eo amin'ny 24 dia milaza Mesia anankiroa, ny voalohany dia tonga ny fito herinandro, ary ny manaraka vonoina afaka 62 herinandro. Mikasika an'ilay hoe ny zavatra tohanako dia hoe tsy milaza ny Jesoa io na Iesoa satria izy eto izao dia milaza hoe voahosotra ilay izy. Raha manaraka ny famaritana ara-pamaritana tsotra fotsiny tsika ohatra izao a, raha mamaky ny Testamenta Vaovao hatramin'ny Matio ka hatramin'ny Apokalypsy a, dia raha ny atao hoe voahosotra dia tsy tsisy nanosotra Jesoa tao amin'ny Testamenta Vaovao. Izany hoe tsy miresaka an'azy io raha ara-pamaritana satria ny Mesia na Kristy dia voahosotra. Dia ny famaritana ny atao hoe Mesia izany dia fanosorana olona na zavatra amin'ny alalan'ny menaka voatokana ataon'ny mpaminany na ny mpisorona, izay izy ny araka ny soratra masina. Raha jerena ao amin'ny tantaran'i Jesoa anefa izay zavatra izay dia tsy tsy tanteraka taminy tao anatin'ny Testamenta Vaovao, izany hoe tsy miresaka voahosotra, tsy miresaka an'i Jesoa izany ny Daniela toko fahasivy. Manaraka an'izay dia miteny izy eo amin'ny vanim-potoana voalohany hahatongavan'ny Mesia dia ny fito herinandro. Ny fito herinandro lazainy eo hoe ampitomboina impito ilay izy dia manome 49 taona. Fantatsika tsara ny tantaran'i Jesoa fa 33 taona, 30 taona izy nanomboka ny asany. 33 taona mahery teo izy no maty. Izany hoe tsy tafiditra ao anatin'ny zavatra lazain'i Daniela toko fahasivy ilay izy fa latsaka be ara ny ao anatin'izay zavatra izay. Dia izany hoe raha hijery tsika izany ao amin'ny fiatombohan'io an'io moa izany rehefa avy eo dia tsisy ifandraisany mihitsy io. Manaraka an'izay zavatra izay ihany koa dia izao hoe ao anatin'ilay famaritana an'i Daniela dia milaza izy hoe fanekena herinandro. Izany hoe raha mamaky ny Testamenta Vaovao tsika dia tsy nanao tsy tonga Jesoa nanao fanekena herinandro tamin'ny olona. Izany hoe tsy miresaka an'azy ihany koa io. Ny tantaran'i Jesoa ao anatin'ny Testamenta Vaovao dia milaza hoe rehefa tonga Izy dia maty dia mitsangana amin'ny andro fahatelo. Dia tsy miresaka an'izay koa io Daniela io. Izay izany ilay izy amin'ny ankapobeny. Manaraka an'izay, ao anatin'ny finoana Israely izany, ny fahatongavan'ny Mesia dia tsy azo kajiana na vinavinaina dia meloa. Izany hoe raha mieritreritra ny hamaky an'i Daniela toko fahasivy ianao izany ka manao kajy ny amin'ny fiaviany dia efa hors sujet izay na tsy miresaka anazy fa olona Mesia tsotra tonga teo amin'ny tantara zanak'Israely fotsiny ireo. Izay angamba ny anjara fitenenako fa mbola ho azavaiko rehefa avy eo ny manaraka. Ia. Mankasitraka ny Yehuda Maccabi a. Ny fitenenana moa zany a, ao aorianan'izay dia omena an'i Stéphane Dadozy indray ny setriny. Ia. Ie dia faly miarahaba antsika rehetra, dia faly miarahaba an'i Zoky Resara, faly miarahaba ny namana Josafata ihany koa na Yehuda Maccabi moa izany, izay rahalahy mahafinaritra be ihany koa, dia faly miarahaba antsika mpanaraka rehetra ihany koa moa izany any an-tokantrano any. Dia ny sujet antsika androany moa izany dia mahakasika an'io hoe Daniel neuf io izany, izany hoe indrindra indrindra izany ilay 70 herinandro ao amin'io Daniel neuf io izany, dia misy voalaza izany ao raha vakiko ilay soratra masina izany ao amin'ny Daniel neuf, atombokontsika eo amin'ny andininy faha 24 dia izao no voalaza ao, 70 herinandro no voatendry ho an'ny firenenao sy ilay tanànanao masina, mba hampijanonana ny fanaovan-dratsy, mba hampitsahatra ny fahotana, mba hanaovana famelan-keloka, mba hampiditra ny fahamarinana mandrakizay, mba hanisy tombo-kase ny fahitana amam-paminaniana ary mba hanosotra ilay masina indrindra. Mahakasika an'io zavatra atao ao anatin'ny 70 herinandro io izany no resahantsika izany androany. Dia misy zavatra maromaro moa izany no notanisain'ilay anjely ao anatin'io fahitana io, ao anatin'io Daniela toko fahasivy io. Dia misy izay 70 herinandro izay moa araka ny lazainy teo izany no voatendry ho an'ireo firenena sy ny tanàna masina ireo izany. Dia misy ery amin'ny farany ambany ery hoe mba hanosotra ilay masina indrindra. Dia raha matetika tsika mahita ny ao amin'ny bokin'i Daniela ao, any amin'ny toko faharoa, ny toko fahafito, ny toko fahavalo, ao amin'ny toko fahasivy io, dia any amin'ny toko fahafito manome fahitana foana izany ilay anjely, fa eo ambanin'iny toko iny kosa, eo amin'ny andininy manaraka eo izany dia azavain'ilay anjely hoe inona ny lazain'izay fahitana izay nampitondrain'Andriamanitra an'azy izay. Dia eo amin'io andininy faha-24 no lazainy an'ilay fahitana izany mahakasika an'ilay 70 herinandro. Fa eo amin'ny andininy faha-25 sy eo amin'ny andininy faha-26 kosa no hazavain'ilay anjely hoe ahoana ny fitsijaran'izay mahakasika an'izay 70 herinandro izay. Dia ato amin'ity dimy minitrako voalohany ity dia somary hazavaiko fohy fotsiny aloha mahakasika an'io 70 herinandro io. Dia avy eo mbola mifandimbidimby miteny moa izay sy rahalahy Josafata moa rehefa avy eo miditra dimy minitra avy dia hazavaiko manaraka indray mahakasika an'izay hoe ahoana ny fahatanterahan'izay 70 herinandro izay izany eo amin'ny andininy faha-25 sy ny faha-26. Fa raha jerevantsika kely ny contexte, namana Josafata moa teo niteny hoe tsisy idiran'i Jesoa io hozy izy, Jesoa ary hozy izy tsy voahosotra. Dia ao amin'ny dimy minitra manaraka Ho hazavaintsika araka ny Soratra Masina fa Jesoa tena voahosotra mihitsy araka ny voalazan'io faminaniana ao amin'ny Daniela toko fahasivy io. Dia raha mijery tsika eny amin'ny andininy voalohany Ao amin'io Daniela toko fahasivy io dia izao no voalaza ny andininy voalohany hoe, Tamin'ny taona voalohany nanjakan'i Dariosy, zanaka lahin'i Artakzekses sady taranaky ny Mediana, fony izy mpanjaka tamin'ny fanjakan'ny Kaldeana. Eo amin'ny andininy faharoa, Eny, tamin'ny taona voalohany nanjakan'i Dariosy, izao Daniela nandinika hozy izy tamin'ny famakiana ny soratra masina ny isan-taona izay nambaran'ny Tompo tamin'i Jeremia mpaminany. Izany hoe raha ny contexte izany no jerevana dia tamin'ny fotoana izany, taona voalohany nanjakan'i Dariosy io, ilay Mediana io no nahazoan'i Daniela izany an'ity fahitana mahakasika ny 70 herinandro ity. Dia raha mijery moa tsika raha araka ny recherche natao moa hoe tamin'ny oviana izay taona voalohany izay nanjakan'i Darius izay le Mède izay dia nanodidina ny taona izany hoe talohan'i Jesoa Kristy izany dia nanodidina ny taona raha jerevantsika ilay izy tamin'ny moins 539 na 538 talohan'i Jesoa Kristy izany izay. Raha avadika moa izany eo amin'ny taona amin'ny calendrier hebraika dia manodidina ny taona 3222. Izay izany nahitan'i Daniel an'izay fahitana izay. Mila jerevantsika manko izay daty izay hoe oviana izay daty izay mba ahitantsika ny kajy rehefa avy eo rehefa vao dimy minitra manaraka hoe ahoana izany ny fanombohan'io, oviana no nanomboka io 70 herinandro io ary mifarana oviana io 70 herinandro io satria ny mpandinika soratra masina rehetra manko dia mahalala fa ny ny iray andro ara-paminaniana eto dia kotiana iray taona izany raha araka ny soratra masina izany amin'ny ara-paminaniana. Dia ho jerevantsika avy eo izany hoe manomboka oviana ary mifarana oviana io. Misaotra tompoko. Ia. Ia. So anjarako indray izany izao no miteny. Somary gaga kely aho amin'ilay resaka dikanteny novakianao teo mikasika an'i Daniela toko fahasivy andininy voalohany. Hamaky ny dikakely, samy dikanteny no vakintsika. Daniela toko fahasivy andininy voalohany. Tamin'ny taona voalohany nanjakan'i Dariosa, zanak'i Ahaserosy, avy amin'ny taranak'i Mediana, izay nampanjakaina tamin'ny fanjakan'ny Kaldeana, dia tamin'ny taona voalohany nanjakany izao Daniela nahalala ny boky ny isan'ny taona nahafantarany ny tenin'i Adonai an'i Jeremia mpaminany, izay hataperan'ny 70 taona hafoanan'i Jerosalema. Izany hoe tsisy resaka Artaksesesy eo ao anatin'ilay resaka. Hitohy kely amin'ilay fanazavana nataoko teo mikasika an'ilay resaka hoe nanohana aho hoe tsy voahosotra araka ny voalazan'ny soratra masina i Jesoa na Yesou. Satria raha araka ny soratra masina dia ny mpanjaka na mpisorona na mpaminany nosorana amin'ny alalan'ny menaka voatokana izay mpaminany na ny mpisorona no manao anazy. Hitantsika izany ohatra izao rehefa ndeha hanosotra an'i Davida ho mpanjaka izao i Adonay dia milaza an'izao izy ohatra izao ao amin'ny Salamo 89 andininy faha 20 dia milaza an'izao hoe efa nahita an'i Davida mpanompoko aho, ny diloiloko voatokako na hoe masina no nanosorana azy. Dia ahoana ny fahatanterahan'izay eo amin'ny teo amin'ny fiainan'i Davida? Dia jerentsika ohatra izao ny ao amin'ny Samoela voalohany toko faha-16 andininy faha-13 dia voalaza ohatr'izao hoe ary Samoela nandray ny tandroka feno diloilo ka nanosotra azy teo amin'ny rahalahiny ary ny fanahin'i Adonay dia nilatsaka tamin'i Davida hatramin'iny andro iny. Izany hoe ny fanosorana hitantsika araka ny soratra masina izany dia misy ara-bakiteny mihitsy ilay fanosorana tamin'ny diloilo masina ary rehefa avy eo nisy ny firotsahan'ny Fanahy Masina. Ary ny matetika ao anatin'ny soratra masina raha mandinika isika dia ny olona vita fanosorana ara-bakiteny tsisy adihevitra mihitsy ny maha Mesia anazy. Fa raha vao tsy mandalo an'io ianao dia na firy taona ary ianao dia lasa olana sy adihevitra be foana aty aoriana ny resaka mikasika anazy. Izay izany ilay hoe ara-pamaritana tsotra fotsiny dia tsy tafiditra izy hoe voahosotra araka ny voalazan'ny soratra masina. Andao tsika hijery kajy, niteny namana Dadozy teo mikasika ny hoe tamin'ny andron'i Dariosa no nahazo an'ilay faminaniana i Daniel. Dia nanomboka moins 539 na moins 540 moa izany raha boriboriana ilay izy dia ny fito, 70 herinandro ampitomboina in-fito ilay noteneniko teo, 490 taona. Dia jereo nge, alaivo manao kajy kely fotsiny tsika hoe moins 539 plus 490. dia manome moins 49, izany hoe tsy tafatotona amin'ny année zéro izay misy ny tantaran'i Yessoa ilay 70 herinandro resahan'i Daniel eto. Izany hoe ara-pamaritana, tsy voahosotra izy. Ao anaty kajy, matematika io a, tsy tafiditra izy satria any année zéro mbola misy 50 taona be izao a no mikasika ny no elanelan'ilay izy. Dia amin'ny na ara-kajy izany na araka ny famaritana dia tsy tafiditra ao anatin'ilay izy izy. Ma, mikasika an'izay ny resaka teo hoe mizara vanim-potoana telo samihafa ny Daniel toko fahasivy. Dia hojerentsika ohatra izao ny Mesia tonga afaka 7 herinandro, satria izao ny zavatra voasoratra ao amin'ny Daniel toko faha 9 andininy faha-24, dia izao ilay voasoratra ao hoe, 70 herinandro no voatendry ho an'ny firenenao sy ny tanànanao voatokana hanapaka fahadisoana sy hanampina ny fahotana ary hanao fanavotana noho ny heloka sy hampiditra fahamarinana mandrakizay, ary nisy tombo-kasen'ny fahitana sy ny faminaniana, sy hanosotra izay masina indrindra. Io koa izao dia samy hafa ilay dikatenintsika rahalahy. Dia aoka ho fantatrao sy ho azonao fa hatramin'ny nivoahan'ny teny, teny no voalaza ao fa tsy didy, hanavaozana sy hanamboarana an'i Jerosalema ka hatramin'ny Mesia Andriana dia 7 herinandro. Izany hoe ao anatin'ilay 7 herinandro izany dia tonga ilay Mesia voalohany. Ho hazavaiko io rehefa amin'ny anjara-potoanako manaraka rehefa avy eo. Fa izay fotsiny izany no tiako tenenina hoe hikajy izany tsika hoe misy Mesia anankiroa miara-tonga ao. Dia Mesia tonga 7 herinandro sy ny Mesia ho vonoina afaka 62 herinandro. Fa omeko an'i rahalahy aloha izany ny fotoana fa tapitra ny anahy. Ay, mankasitraka ny namana Josaphat any moa izay amin'izay fandrosoana ny tohan-keviny izay. Fa hozy izy teny am-piandohana hoe tsisy idiran'i Artaxerxes ilay izy amin'ilay resaka dikanteny izany. Ny ao amin'ny dikanteny fotsiny angamba ny misy milaza Asyrosy dia misy milaza Artaxerxes, olona iray ihany izany ireo. Ohatra ny anarako izao Faniry Stéphane Dadozy, ny sasany miantso anà Dadozy, ny sasany miantso anà Faniry, fa za olona anankiray ihany izany izay. Zay aloha zany voalohany indrindra. Dia le sujet antsika androany moa zany mahakasika an'ity hoe 70 herinandro ao amin'ny Daniel toko fahasivy ity. Dia hoe iza zany ilay voahosotra lazain'ny soratra masina ao amin'io Daniel toko fahasivy io. Zay zany no tena sujet antsika eto aloha zany. Dia aoka zany tsika mba tsy hors sujet. Nefa na izany ary dia somary valiako kely ihany ilay teninao hoe famaritana an'ilay hoe voahosotra moa zany. Satria izay moa zany no dikan'ilay hoe Mesia hoe voahosotra. Dia nanazava moa izy teo izany araka ny famaritana nomeny. Nefa raha mijery tsika izao an, raha mijery izao tsika amin'ny Cyrus izao izay mpanjakan'ny Perse ange iza, tsy haiko na afaka manome ianao avy eo hoe iza ny mpaminany nanosotra an'i Cyrus fa Cyrus ange izao tsy nisorana hoe menaka izy na ohatr'izany e, fa Andriamanitra mihitsy no nisafidy anazy mba ho Mesia an'Andriamanitra izy, izany hoe ho voahosotr'Andriamanitra. Tsy hoe za akory no mamorona, na hoe ny kristiana mamorona, fa afaka mamaky tsika ao amin'ny Izaia ny any amin'ny toko fa 45 ny andininy voalohany dia afaka ahitantsika an'izay. Izany hoe Sirosy izao antsoin'ny Soratra Masina hoe antsoin'Andriamanitra hoe voahosotra, Mesia, nefa tsy nisy nanosotra menaka mivatana anazy fa Andriamanitra no nisafidy anazy. Dia araka teneniko teo mbola hazavaiko rehefa avy eo moa hoe ahoana ary ny maha voahosotra an'i Jesoa. Fa ny sujet antsika moa zany zao mbola mahakasika an'ilay 70 herinandro moa zany. Dia efa vakiko teo moa zany ilay soratra masina hoe 70 herinandro zany no voafetra ho an'ireo firenen'ny Israely ireo sy ireo vahoaka ireo moa zany, zany hoe ny tanànany masina moa zany. Dia tsika zany mila manome zany tsika androany hoe manomboka oviana ary zany nanomboka ity 70 herinandro ity ary mifarana oviana. Rahalahy Josafata moa teo niteny hoe io ara tsy tonga any amin'ny année zéro akory izy raha raisina, tsy haiko ny lazainy teo, manomboka amin'ilay taona izay nazahoan'i Daniel ny faminaniana, izany hoe ny taona moins 539 moa izany. Fa ilay faminaniana ange Rahalahy Josafata ange tsy niteny ange ny soratra masina hoe manomboka eo an'ny ahitany ahazoan'i Daniel ilay faminaniana, manomboka ilay compte amin'ilay 70 herinandro e. Fa raha miteny izany hoe ilay anjely ihany no manazava an'ilay fahitana omeny eo amin'ny andininy faha-25. Izany hoe raha nanome an'ilay fahitana izy eo amin'ny andininy faha-24 mahakasika ilay 70, 70 herinandro dia hazavainy kosa ny fitsinjaran'ilay fahitana eo amin'ny andininy manaraka hoe manome izany izy hoe eto ny atombohan'ity dia ahoana ny voalazany ao. Izao no voalazany eo amin'ny Daniela toko fahasivy, ny andininy faha-25 izany, hovakintsika hoe, Aoka ho fantatrao, izany hoe tsika rehetra izay miheno an'ity izany, aoka ho fantatritsika izany fa izao no lazain'ilay anjely fanazavana an'ilay fahitana, Aoka ho fantatrao sy ho azonao ary fa hatramin'ny nivoahan'ny teny anankiray izay nampanorina indray an'i Jerosalema ka hatramin'ny voahosotra anankiray, ny filohan'ny anankiray, dia ho fito herinandro sy 62 herinandro, dia haorina indray izy mbanin'ny kianja sy ny tamboho manodidina amin'ny andro mampahory. Eto izany ilay anjely dia miteny mazava tsara hoe ny etombohan'ilay 70 herinandro nge, satria ilay 70 herinandro moa dia mizara anankitelo moa io ao anatin'io soratra masina io izany, izany hoe misy fito herinandro ao voalohany, ary misy ao 62 herinandro ao. Ary ny faran'izay dia ny herinandro farany, izay no manome an'ilay izy 70 herinandro. Araka ny teneniko teo hoe 70 herinandro moa ara-paminaniana dia manome 490 taona, satria ny iray andro mihira iray taona. Dia fitsinjaran'ilay izy izany mizara telo ilay izy, fito herinandro, 62 herinandro ary herinandro, izay no manome 70. Dia ny entim-boan'ilay izy hozy izy, izany hoe ilay fito, fito herinandro sy 62 herinandro, dia ahoana hozy izy, hatramin'ny voan'ny teny anankiray ampanorenana indray an'i Jerosalema. Dia misy inona hozy izy? Izany hoe manomboka amin'io teny ivoahan'ilay teny izany, ampanorenana indray an'i Jerosalema io, dia misy fito herinandro sy 62 herinandro. Izay izany ilay anankiroa izany izay. Dia mila jerevantsika izany hoe ilay izy izany tsy eo amin'ilay moins 539 nahazoan'i Daniela an'ilay faminaniana, ilay fahitana, manomboka ilay izy fa manomboka amin'ny ivoahan'io teny io, manomboka ilay 70 herinandro. Misaotra tompoko. Ie. Anjarako indray izao miteny mikasika ny hijerentsika kely fa hiverina kely eo amin'ny resaka Cyrus za hoe araka ny voalazan'ny mpaminany aloha Cyrus dia voahosotra araka ny voalazan'ny mpaminany Isaia ao amin'ny toko faha 49. Izany hoe voahosotra izy. Fa ao anatin'ny soratra masina, na ny mpanjakan'ny hafa firenena arany dia hosorana ihany koa. Hitantsika izany ohatra izao ao amin'ny Mpanjaka voalohany toko faha 19, andininy faha 15 sy faha 16 dia izao ny zavatra voasoratra ao, Fa io Adonay taminy, Mandehana miverina amin'ny nalehanao ho any amin'ny efitr'i Damaskosy, ary raha mby any ianao, dia hosory Hazaela, mpanjakan'i Syria. Dia tohizako ihany, ary hoy, Ary i Jeho zanak'i Nimsia dia hosory ho mpanjakan'i Israely, ary Elisa zanak'i Safata avy any Abela-mehola dia hosory ho mpaminany handimby anao. Izany hoe, ny Baiboly akory tsy isaky ny mihetsika rehefa hanina dia ho tantarainy amin'ny antsipiriany ilay izy. Fa ny mpaminany rehefa miteny, satria tsika manaraka ny zavatra izay voasoratra, dia mino ny mpaminany tsika dia ho ambinina. Efa niteny mpaminany Isaia hoe, ao amin'ny toko faha 45 andininy voalohany dia milaza an'izao izy hoe, Izao no lazain'i Adonay amin'ny voahosony, dia Kyrosy. Efa miteny izany Isaia hoe voahosotra izy. Tena mazava be mihitsy hoe voahosotra izy. Dia voahosotra izy. Manaraka an'izany aho, te hiverina kely aho ao amin'ilay, hiverina kely ao amin'ilay fito herinandro za. Ilay fito herinandro eo izany an, raha jerena ao anatin'ny hoe iza nanomboka oviana ilay izy hatramin'ny nivoahan'ny teny, dia ka hatramin'ny nivoahan'ny teny ka hatramin'ny fahatongavan'ilay Mesia dia misy fito herinandro. Dia ny fito herinandro an, tonga dia teneniko hoe manomboka eo amin'ny moins 587 no nivoaka ny teny tamin'ny andron'i Jeremia mpaminany, satria Dadozy teo nilaza mihitsy teo hoe nandinika ny bokin'ny faminaniany i Jeremia i Daniela, ary nisy fotoana i Daniela dia nandefa ny taratasy mikasika ny faminaniany nankany Babylona mihitsy, voasoratra ao anatin'ny soratra masina izay, dia io dia mifanitsy tamin'ny nanjakan'i Zedekia. Dia manomboka eo izany raha ohatra hoe fito herinandro no manomboka dia fito ampiana fito manome 49. Dia 49 io teo amin'ny voahan'ny teny moins 587 plus 49 dia manome moins 538. Dia fantatsika tsara amin'ny ankapobeny hoe iza ilay voahosotra tonga eo fa i Kyrosy no tonga eo. rehefa taty aoriana nanome namoaka didy namoaka nitairin'ny fanahin'i Adonay izy dia nanatanteraka ny tenin'i Jeremia mpaminany voasoratra ao anatin'ny soratra masina koa izay hoe nandefa ny zanak'Israely ny Jiosy hiverina ho any Jerosalema hanamboatra ny tempoly hamoaka ny babo sy ny sisa sy ny sisa. Rehefa avy eo moa dia hoentiko ny andininy soratra masina hoe fa maninona niainga teo amin'ny moins 587 tsika no niainga fa teo mihitsy ny teny izay nampilazaina an'i Jeremia. Izay ny amin'ny ankapobeny fa tsy maninona. E de ah mahafinaritra moa rehefa satria izay daty izay mihitsy manko no tiako ho heno satria miteny mazava tsara manko ilay anjely hoe 70 herinandro izany ilay izy, izany hoe 70 herinandro no voafetra ho an'ilay firenen'Israely sy ny tanàna masin'izy ireo. Fotoana voafetra izany io, 70 herinandro, araka ny teneniko teo hoe 70 herinandro ara-paminaniana mihira 490 taona. Dia izay no mila jerevana an'ilay contexte an'ilay izy namana Josafata satria nahoana? Satria le fahitana nomen'ilay anjely an'i Daniel eto nge efa tamin'ny taona moins 539 e, ary niara-nanaiky an'izay tsika tamin'ny taona voalohany nanjakan'i Dariosy. Ianao moa teo niteny hoe manodidina 500 moins 540 izy ianao moins 540 izy ianao na moins 539, ekeko izay. Dia jerevo tsara ilay contexte an'ilay izy. Amin'izany moins 586 teneninao izany nge 587 teneninao izany mbola tsy mbola tsy azon'i Daniel akory ary mbola tsisy fahitana tonga akory arany. Dia ahoana ilay fahitana ary izany mbola au futur. Izao manko no lazainy manko ato. 70 herinandro voatendry ho an'ny firenenao sy ny tanànanao masina. Dia mba haninona hozy izy ilay izy? Mba hampijanonana ny fanaovan-dratsy, mba hampitsaharana ny fahotana, sy ny sisa sy ny sisa, mba hanosorana ilay masina indrindra. Izany hoe zavatra ho avy izany ilay izy aorianan'ilay nanomezan'ilay anjely an'ilay fahitana tamin'ny taona firy? Tamin'ny taona moins 539. Ka ahoana indray rehefa maka ny fanombohan'ilay izy ianao dia ahembotra aorian'ny taona mbola tsy nisian'ilay fahotana fahitana akory ilay izy any moins 587 ozy ianao, izany hoe eo aloha izany dia efa tsy mitombina ilay izy. Dia miteny mazava tsara ilay izy, manome repère ilay anjely hoe amin'ny oviana no hanombohan'ilay 70 herinandro, izany hoe ilay fito herinandro voalohany moa izany sy ilay 62 herinandro sy ilay herinandro farany. Dia izao no lazainy hoe hatramin'ny nivoahan'ny teny anankiray hampanorenana indray an'i Jerosalema. Efa isaorako mialoha sahady moa ianao satria niteny moa ianao teo hoe rehefa avy eo omenao no andinin-tsoratra masina milaza ny fanombohan'izay 70 herinandro izay. Izany hoe mba ilaiko mihitsy izany namana Josafata avy eo manome an'izay hoe raha raisintsika izany ilay izy hoe ataontsika hoe moins an'izay 787 izay no nanombohan'ilay izy, nanombohan'ilay 70 herinandro izany araka ny eo any andininy faha-24 dia mifarana oviana kosa arany io ry namana Josafata io 70 herinandro io rehefa avy eo moa ianao hilaza ny mahakasika izay. Fa raha jerevantsika kosa ny anjarako izany hoe nanomboka oviana kosa ary izany ny ana dia jerevantsika izany hoe tamin'ny oviana no nivoahan'io teny ampanorenana ny Jerosalema io izany. Dia izay izany no jerevantsika. Satria rehefa reto vahoaka reto vahoaka jiosy reto manko rehefa babo tany Babylona dia babo tany nandritra ny 70 taona manko ry zareo, araka ilay faminanian'i Jeremia izay nodinihan'i Daniela teny amin'ny andininy faharoa, izany hoe ao amin'io Daniela toko fahasivy ny andininy faharoa io. Izany hoe raha mijery ny fahababoan'ireto Israely ireto isika dia nanomboka babo voalohany ireo tamin'ny taona moins 606 talohan'i Jesoa Kristy. Izany hoe raha moins 606 izany mibabo voalohany zareo dia ny faran'izay izany fahababoana izay plus an'ilay 70 taona araka ny nolazain'i Jeremia. Eo no manomboka hitan'ilay fahitana. Dia nentim-boan'ilay teny kosa ary izany amin'ny fotoana ohatry ny ahoana, satria raha mijery moa tsika izao dia ilay Sirosy ilay voalaza voahosotra teo amin'izay moa adinoko moa nilaza an'azy hoe ilay sujet antsika mahakasika ny Daniel 9 fa tsy mahakasika ny hoe Sirosy na hoe ohatr'izany fa noentiko namaliana ilay teo moa izany izy teo. Dia oviana ary izany nanomboka mivoaka ilay teny? Sirosy izao nanome teny voalohany Namoaka an'ireo a, namoaka an'ireo a, vahoaka Israely ireo tamin'ny fahababoan'izy zareo izany. Fa avy eo a, nisy mpanjaka maromaro a, nanome an'izay a, teny izay koa, izany hoe décret moa izany, mbola hidirantsika avy eo moa hoe, hoe inona tokoa izany ilay teny izay davar moa izy amin'ny teny hebreo moa ao anatin'ilay dikanteny ao anatin'ny nanoratana an'ilay soratra masina mbola jerevantsika avy eo moa izany ilay izy. Fa raha mijery a, nanombohan'io a, 70 herinandro io izany a, dia afaka mamaky tsika, jerevantsika any amin'ny ny taona aloha izany tonga dia omeko aloha izany ny taona ato aminà aloha izany a, moins 555 avant Jésus Christ izany ilay izy, izay izany aloha ny anà no nanombohan'izay, fotoanako ihany koa moa fa kely a, fa tonga dia omeko moa ny ny soratra masina ny milaza ny izay moa dia ao amin'ny Nehemia toko faha toko faharoa angambany izy teo no milaza an'izay a, nanombohan'izay a, nanomoahana an'izay a, teny izay. Izany hoe sady hamaliako an'le tenin'ny namana Josafata moa izany hoe tsy tonga tsy tonga hatraty amin'ny année zéro ary le izy dia ataovy ny compte a, manomboka an'io moins 555 io a, miampy an'ilay a 490 fa tena tonga tany amin'ny fotoanan'i Jesoa Kristy an'izay dia avy eo indray tohizako ilay izy fa tapitra ny lerako. Teo moa izany teny hoe hijery an'ny fito herinandro itsika dia nanome daty aho teo hoe moins 587 ny dia te hiverina kely aho fa ho hazavaiko io rehefa avy eo hoe i Daniela dia nandinika ny fam boky faminanian'i Jeremia. Vakintsika ohatra izao ao amin'ny Jeremia toko faha 29 andininy voalohany dia izao ny zavatra teny voalaza ao hoe ary izao no fitenin'ny taratasy izay nampitondrain'i Jeremia mpaminany avy tany Jerosalema ho an'ny sisa amin'ny loholona voababo sy ho an'ny mpisorona sy ny mpaminany ary ny vahoaka rehetra izay nobaboin'i Nebokadnezara ka nentiny avy tany Jerosalema ho any Babylona. Nandefa taratasy izany Jeremia. Dia iverenantsika ilay Daniela toko fahasivy, andininy faharoa hoe, Tamin'ny taona voalohany nanjakany izao Daniela nahalala tamin'ny boky ny isan'ny taona nampahafantaran'ny tenin'i Adonay an'i Jeremia mpaminany izay hataperan'ny 70 taona tamin'ny fahafoanan'i Jerosalema. I Jeremia izany ilay namoaka an'ilay teny, araka ny Soratra Masina. Andao ange jerentsika hoe inona ilay teny notenenin'i Jeremia, dia hitantsika izany ohatra izao ao amin'ny Jeremia toko faha 32, andininy voalohany, dia izao ny zavatra voalaza ao, Ary izao ny teny, izay ilay davara, tonga tamin'i Jeremia avy tamin'i Adonay, tamin'ny taona fahafolo nanjakan'i Zedekia, mpanjakan'i Joda, dia tamin'ny taona fahavalo ambinifolo nanjakan'i Nebokadnezara. Oviana moa no nanomboka nanjaka Zedekia? Dia moins 597. Ny teny eto voalaza hoe, ny, izao ny teny tonga tamin'i Jeremia avy tamin'i Adonay tamin'ny taona fahafolo nanjakan'i Zedekia. Moins 597 plus 10 dia manome moins 587. I Jeremia dia milaza zavatra anankiroa, Jeremia toko fahadimy amby roapolo, 29, 30, 31, 32, dia milaza ny teny ny fanamboarana an'i Jerosalema, fanamboarana hiverenan'ny zanak'Israely any amin'ny tany izay nisy anazy, avy any Babylona. Dia andao ange jerentsika ohatra izay mikasika an'izay teny izay, dia teneniko ilay izy hoe moins cinquante, moins 587 izany ilay izy, raha nampifanalantsika miainga tamin'ny nanjakan'i Jo, nanjakan'i Zedekia teo, dia moins 587, dia io ilay natao hoe fito herinandro, sept fois sept 49, dia moins 587 plus 49 manome moins 538, mitontona tsara ny fahatongavan'i Sirosy, izay lazain'i Isaia mpaminany 45 hoe voahosina. Ary raha jerentsika ary mikasika an'izay zavatra izay, jereo tsara hoe hanamboarana an'i Jerosalema, satria izao ny zavatra voalaza ao hoe, Aoka ho fantatrao sy ho azonao fa hatramin'ny nivoahan'ny teny hanavaozana sy hanamboarana an'i Jerosalema ka hatramin'ny Mesia mpitarika dia fito herinandro. Dia iza ilay Mesia mpitarika? Jerentsika ao amin'ny Isaia, Isaia 44. Isaia 44 andininy faha 28. Ary milaza amin'i Kyrosy izy hoe, Izy no mpiandry ny ondriko, ka izay sitrako rehetra dia hotanterahiny, ary izy hanao amin'i Jerosalema hoe, Hatsangana ianao, ary amin'ny tempoly hoe, Haorina indray ianao. Tsy mitovy ve izay zavatra izay ao anatin'ny zavatra lazain'i Jeremia milaza ny teny hanamboarana an'i Jerosalema? Mila fantatsika tsara ao anatin'ny kolontsaina lovantsofina am-bava dia 200 taona na 100 taona mahery Isaia dia efa naminany ny amin'ny fiavian'i Kyrosy. Izay no maha mpaminany anazy. Dia efa fantany hoe io ilay hanangana an'i Jerosalema. Hojerentsika amin'ny soratra masina eo koa mantsy mikasika ny hoe marina ve izay sa diso fa izay aloha ny anjaram-potoanako izany dia omeko an'i namana Dadozy ilay izy. Efa hitantsika izay ny fito herinandro izany izao hoe miainga eo amin'ny 587 ny teo amin'ny fahafolo taona nanjakan'i Zedekia ny katsitsika anazy. Ee. Tsy haiko hoe tsy henon'i rahalahy Josafata tsara ve ilay zavatra nolazaiko teo na hoe modiany fanina ilay izy. Fa zay hoa no mila jerevana ny contexte eo amin'ilay fahitana na ilay faminaniana. Fa ny nahazoana an'ilay fahitana hoa efa taty amin'ny moins 539, tiako valianao zany zay avy eo. Nahazoana an'ilay fahitana efa taty aoriana moins 539. Nahoana ilay izy niahembotra ao any amin'ny moins 587 izay mbola tsy nisy. Ny zavatra lazain'i Jeremia, faminaniana no lazain'i Jeremia. Fa le zavatra, le zavatra, le davara moa mbola resahantsika eo moa izy hoe inona le le davara fa raha mijery an'ilay dika teny manko an, de le davara manko sady midika teny an, no midika baiko an ihany koa. Ary zay mihitsy no lazain'le ao amin'le faminanian'i Je- ao amin'ny fahitana ao amin'ny Daniela toko fahasivy hoe amin'ny fotoana ivoahan'ny teny, le davara zany io, amin'ny fotoana idevoahan'ny ivoahan'ny teny an, hanorenana indray an an'i Jerosalema, zany hoe Misy baiko mandeha zany eo, misy baiko zany eo hoe mandana ahorony an'izay a Jerosalema. Le fahitana zany tsy hoe amin'ny fotoana ivoahan'ny teny a anorenana indray a an'ny tempoly na hoe ampodiana indray a an'ireo a vahoaka Israely fa ahoana ozy izy le fahitana amin'ny fotoana ivoahan'ny ilay tavara anankiray ilay baiko a anorenana indray a an'i Jerosalema. Dia tohizako zany le fanazavako teo a raha efa niteny za hoe Nanomboka tamin'ny moins 555 nivoahan'io teny io baiko io, nandeha naniraka an'ireo vahoaka jiosy ireo handeha hanorina an'i Jerosalema. Dia mamaky tsika ao amin'ny Nehemia toko faharoa ny andininy voalohany. Ao amin'ny Nehemia toko faharoa ny andininy voalohany dia milaza toy izao, Tamin'ny volana Nisana, taona faharoapolo nanjakan'i Artakzersesa mpanjaka, Raha raha ilay efa mby amin'ny fotoana tokony handrosoako ny divay iny aho, dia noraisiko ny divay ka natoloko ny mpanjaka. Dia tonga dia tohizantsika any amin'ny andininy fahafito. Fa mbola nitenenako indray ny mpanjaka hoe, Raha sitrakao ry Andriamanjaka, dia aoka mba hanomena taratasy aho ho an'ireo governora any an-dafiny andrefan'ny onin'i Efrata, mba hamelany ahy handeha mandra-pahatongako any Jodà. Aoka mba homena taratasy anankiray hafa koa aho ho an'i Asafa, mpitandrina ny alan'ny mpanjaka, mba hanomezana hazo hatao sakamandimby amin'ny varavaran'ny tanàna mimanda manoloana ny tempoly sy atao mandan'ny tanàna ary amin'ny trano ipetrahako. Dia nomen'ny mpanjaka ahy izany, fa momba ahy ny tanan'ilay Andriamanitro. Dia mitohy moa izany ilay vakiteny moa izany eo. Dia ato amin'ity, ao amin'iny nolazaiko teo iny, tamin'io fotoana io izany, tamin'ny taona faharoapolo nanjakan'i Artaksersesa, izany no nanomezan'i Artaksersesa an'izay baiko izay naniraka an'ireo olona ireo nahafahany nandeha nanamboatra ny tanànan'i Jerosalema araka ny vakintsika teo, araka ny lazain'ilay fahitana izay nolazain'i nolazain'ilay anjely tamin'i Daniela izany. Izany hoe ilay davara izany, ilay baiko dia nosoratan'ilay mpanjaka tao anatin'ilay taratasy araka ny vakintsika teo, nahafahan'ireo mponina ireo nody nandeha nanamboatra an'ilay tanànan'i Jerosalema. Mahita ohatra ohatr'izany manko tsika izao any amin'ny any amin'ny Estera, ny any amin'ny toko voalohany, ny andininy faha-19 dia misy karazana davara. Be da be manko ny dikan'io davara io manko tsy hoe teny ihany fa midika baiko mihitsy ary le davara raha ny ankabetsahany ao anatin'ny soratra masina. Misy ohatr'izany koa zao baiko nomena ihany koa zao any an'i Estera toko voalohany ny andininy faha-19, mitovy amin'io mihitsy le davara dia nadika tamin'ny taratasy. Satria baiko manko ilay izy, izany hoe ohatran'ny hoe ordre izany, décret moa no tena filazan'ny olona anazy izany, izany hoe ilay décret izany na ilay baiko izany nosoratana taratasy nafahan'izy ireo nandeha nanamboatra an'i Jerosalema. Izay izany ny fahatanterahan'ilay faminaniana amin'ny voan'ny teny hampanorenana indray an'i Jerosalema. Oviana io teny io nivoaka na io davara io nivoaka? Tamin'ny taona moins 455 avant Jésus Christ. Izay izany ny voan'ilay izy. Dia manao kaonty an'izay isika hoe raha Taona moins moins 455 avant Jésus Christ izay zany a, raha miampy an'ilay 490 taona zany zay araka ny voalazan'ilay 70 herinandro ao amin'ny Daniela toko fahasivy a, ny andininy faha 24, dia mifarana oviana zay araka ilay tenin'i Josaphat hoe tsy tody any amin'ny année zéro ary ilay izy fa tena mihoatra ary zany satria mifarana raha isaintsika io zany dia mifarana plus 36 après Jésus Christ, zay zany ny Ilay 70 herinandro, moins 455 hatramin'ny 36 après Jésus Christ, zay ilay 70 herinandro zany. Misaotra tompoko. Hovaliako ilay resaka teny, ilay hoe fahitana hozy izy ianao. Ny voasoratra aloha tsy miresaka fahitana ihany fa miresaka faminaniana koa ao amin'ny Daniela. Fa ny fanontaniako dia hovalianao fotsiny rehefa avy eo hoe ilay davara resahana eto ange ka tenin'i Adonay e! Fa tsy tenin'olombelona ilay tanterahana e! Hoporofoko ilay izy rehefa avy eo. Ahoana moa izany no nandinihan'i Daniela ny zavatra tenenin'i Artaksesesy any aoriana, izay efa tsy, efa maty izy? Nodinihany rehefa avy eo hoe hodinihany ahoana? Fa jereo tsara ange izao ny zavatra voasoratra eo amin'ny Daniela toko faha-efatra, Daniela toko fahasivy andininy fahefatra amby 20, 70 herinandro no voatendry ho amin'ny firenenao sy ny tanànanao masina hahatapaka fahadisoana sy hanampina fahotana, ary hanavotana noho ny heloka sy hampiditra fahamarinana mandrakizay, ary hanisy tombo-kase ny fahitana, ilay noteneninao, fa ampiako amin'ny voasoratra, sy ny faminaniana, sy hanosotra izay masina indrindra. Miverina isika eo amin'ilay zavatra dinihan'i Daniela. Daniela tsy mandinika ny zavatra navoakan'i Artakseses izay efa tsy teo intsony izy, fa ny bokin'i Daniela izay nalefan'i Jeremia, toko fahasivy 29, no dinihan'i Daniela. Daniela toko faharoa andininy faharoa milaza hoe, Tamin'ny taona voalohany nanjakany izaho Daniela, nahalala tamin'ny bokiny isan-taona nampahafantarana ny tenin'i Adonay an'i Jeremia. Tenin'i Adonay ilay izy, tsy tenin'ny mpanjaka ilay izy, tsy tenin'olona ilay izy, fa tenin'i Adonay. Dia andao ange jerentsika hoe mikasika an'izay zavatra izay. Vakintsika ohatra ny zavatra voalazan'ny Soratra Masina fotsiny ao amin'ny Tantara Faharoa toko fahenina amby 30, manomboka eo amin'ny 20 dia milaza ohatr'izao, Ary ny olona sisa tsy maty-sabatra nentina ho babo tamin'i Babylona, ka tonga mpanompo azy sy ny zanany rehetra mbamin'ny mpanjakan'i Persia, hanatanterahana ny tenin'i Adonay nampilazaina an'i Jeremia. Verina ilay izy teo hoe Jeremia, tenin'i Adonay izay nolazaina tamin'i Jeremia nodinihan'i Daniela. Mandra-panjakan'ny mpanjakan'i Persia. Iza ilay vo, iza ilay voahosotra eo? Kyrosy! Mandra-pahatongan'i Kyrosy. Hanatanterahany ny tenin'i Adonay nampilazaina an'i Jeremia mandra-panonotry ny tany ny Sabatany, fa tamin'ny andro rehetra izay nahafoanany dia nitsahatra ny tany mba hanonitra ny Sabatany mandra-patapitry ny 70 taona. Tohiny. Dia izay izany amin'ny ankapobeny izy hoe mitombina tsara ilay code, ilay kajy hoe manomboka moins 587 plus 49 fito herinandro moins 538 tonga Kyrosy. Araka ny kajy, araka ny soratra masina. Mitombina le izy. Fa ny fanontaniako zany de teneniko hoe amin'ny dadoza hoe avy aiza aloha zany le moins 555 izy teo? Araka ny soratra masina ve io? Sa taiza no nahitanao an'io taona io? Fa ny anahy zao ny raisiko teo hoe tamin'ny andron'i Zedekia moins 587 tamin'ny fahafolo tamin'ny taona fahafolo nanjakan'i Zedekia no tonga tamin'i Jeremia le teny nilazana hanorenana an'i Jerosalema. Dia tonga Kyrosy hanorina an'i Jerosalema. Avy aiza io 455 io satria mahi- mahita daty be dia be za. Dia fanontaniana manaraka dia hoe le davara tenenina eo ve zany ny tenin'olona izay mbola tsy hitany sy mbola tsy any mbola tsy nanjaka akory no dinihany. Manaraka izany, le fito herinandro iny ianao a, iza le Mesia tonga afaka fito herinandro lazain'i Daniela? Satria izay no voasoratra ao anatin'ilay izy. Io mantsy tsy resahanao mihitsiny. Hoe omeko anao ny fotoanako hoe iza le Mesia tonga afaka fito herinandro, dia le davara io a, maninona Daniel no ndeha handinika zavatra olona mbola tsy nanjaka sy mbola tsy fantatra dia hodinihana? Fa faminaniana teny Adonay nomena an'i Jeremia no dinihan'i Daniela, notanterahan'i Kyrosy. Zay ny anahy zany. Misaotra betsaka ny rahalahy Josafata moa zany. Tsy haiko hoe eto aho zany zay vao tonga saina hoe ary le faminaniana na le fahitana ao amin'ny Daniela toko fahasivy mihitsy zany an, manomboka amin'ny andininy voalohany an, hatrany amin'ny andininy an farany mihitsy zany an, no tsy azon'ny rahalahy Josafata raha izany. Tsy haiko na modianao fanina le izy na tianao afangaro amin'ilay faminanian'i Jeremia mihitsy le izy an, mba hanodikodinanao an'ilay resaka satria lasa Tsy nifantoka tamin'ilay 70 herinandro indray tsika fa lasa niembotra nankany amin'ny tantara izay tsisy idoran'ilay faminaniana ao amin'ny Daniela toko fahasivy. Ka ho hazavaiko kely, fotoana fohy moa izany ilay mahakasika ilay faminaniana. Izao ilay izy ry rahalahy Josafata. Averiko foana hoe nahitana an'ilay nanomezana ilay faminaniana na ilay fahitana tamin'ny taona moins 539. Dia tamin'io fotoana io moins moins 539 io Daniela Nandinika an'ilay faminanian'i Jeremia izay voalaza ao amin'ny toko faha-25 sy ny toko faha-29. Inona moa ilay faminaniana tao amin'i Jeremia? Dia mahakasika an'ilay efa nolazaiko teo ilay izy hoe mahababo an'ireo vahoaka ireo tamin'i Babylona mandritra ny 70 taona. Izay izany ilay izy. Efa nazavaiko nanomboka tamin'ny oviana ny babo ry zareo. Babo voalohany zareo tamin'ny moins 606. Ary mifarana nanodidina an'io moins 539 io. Ary izay no nahatonga an'i Daniela mandinika an'ilay faminanian'i Jeremia, satria efa tokony ho tapitra ange ilay faminaniana lazain'i Jeremia any an'ilay toko, Jeremia toko faha-25 e. Efa tokony ho tapitra eo ilay izy nefany zareo mbola babo any foana, mbola tsy mody any zareo. Izay no mahatonga an'azy mandinika an'ilay faminaniana. Izany hoe raha ilay faminanian'i Jeremia izany rahalahy Josafata dia tokony ho tapitra manodidina an'io fotoana nandinihan'i Daniela an'io faminaniana io. Dia eo am-pandinihana an'izay izy, satria fantatr'i Daniela tsara fa noho ny fahotan'ireo vahoaka ireo any nahatonga an'azy babo tany Babylona nandritra ny 70 taona, izay moa voalazany tany amin'ny bokin'i Jeremia. Dia jerevo tsara, vakio tsara manomboka eo amin'ny andininy fahaefatra hatrany amin'ny andininy faha 20 ngambany izy teo, dia eo an'izay Daniela miaiky an'ilay fahotany sy ny fahotan'ny vahoaka Israely. Eo am-piekena ny fahotany an'izay Daniel izany, miaiky izany izy fa mpanota izy Daniel na dia isan'ny mba azo lazaina ho olo-marina ary manoloana an'ireo vahoaka ireo dia sy ny fahotan'ny vahoaka Israely. Eo am-pan- eo am-piekena ny fahotany izy no nipoitra taminy an'izay ilay anjely eo amin'ny andininy faharoapolo. Ahoana hozy izy? Mbola niteny eo amin'ny vavaka sady niaiky ny fahotako ampahotan'ny vahoaka Israely mpiray firenena amiko ary nametraka ny fofonako Eo anatrehan'Andri-, ny Tompo Andriamanitro, no amin'ilay tendrombohitry masina fonenan'Andriamanitro, mbola niteny tamin'ny vavako eo aho, no indro i Gabriely, ilay olona hitako teo aloha tamin'ny fahotana, fa tonga izy, ka niresaka tamiko sy nanao hoe, Ry Daniela ô, tonga amin'izao fotoana izao aho hanokatra ny sainao. Vao niatomboka ny vavakao, le anjely izany tsy niteny hoe vao niatomboka ny fandinihanao an'ilay faminanian'i Danie-, faminanian'i Jeremia, satria nambo-, nandinika ny bokin'i Jeremia izy, fa vao niatomboka hozy izy ny vavaka ao. Inona ilay vavaka nataony? Ilay fifonany teo anatrehan'Andriamanitra. Dia nisy teny henoko nivoaka hozy izy taminao, ary hozy izy, fantaro ary ny hevitry ny fahitana. Izany hoe ilay 70 taona nolazain'i Jeremia efa tapitra, fa nanome fahitana vaovao indray ilay anjely. Fahitana inona indray io? 70 herinandro, izany hoe hafa ilay 70 taona nolazain'i Jeremia izay efa tokony ho tapitra eo, ary hafa indray ity 70 herinandro izay manomboka amin'ny voan'ny teny ampanorenana indray an'i Jerosalema ity. Aza afangaro izany ireo, dia aza ahodikodina ny resaka, fa tonga dia miditra avy hatrany tsika ao amin'ilay sujet-ntsika mahakasika ny 70 herinandro. Efa nomeko teo ny daty hoe nenà manomboka ny taona moins 455 no netombohan'io 70 herinandro io, ary mifarana plus 36. Izay izany ny ilay 70 herinandro. Dia ao anatin'io taona io izany no tanteraka ireo lazain'ny soratra masina rehetra ireo hoe ampitsaharana ny fahotana, anaovana famelan-keloka, anosorana ilay masina indrindra. Tanteraka ao anatin'io 70 herinandro io. Ary indrindra indrindra hoa le fahitana efa taty amin'ny moins 539 le izy no mipoitra fa aza hembotra any amin'ny arina mbola tsy nisy ny fahota le fahitana tany le izy. Dia hoy izy ianao hoe taiza no nahazoako an'ilay moins 455, tsy hay izay mahatonga anah miteny hoe henoy tsara ilay zavatra lazaiko fa efa novakiako tao ilay izy tany amin'ny Nehemia toko faharoa ny andininy voalohany hatramin'ny fahafolo izay nilaza hoe tamin'ny taona 20. Tamin'ny taona faharoapolo nanjakan'i Artaksersesy. Teo no nivoaka ilay izy. Taiza izany no nahitako an'ilay izy? Araka ny voalazan'ny Soratra Masina tao amin'i Nehemia. Teo no nivoahan'ilay teny. Dia avy eo indray tohizako ilay izy fa tapitra ny lerako. Misaotra tompoko. Misaotra betsaka nanome ny fitenenana. Ilay resaka Davar aloha izany hoe ilay dinihan'i Daniela izany manaiky ianao fa Jeremia ilay izy dinihany fa tsy mandinika ny tenin'i Artaksesesy izy. Le le hoe manomboka eo amin'ny taona faharoapolo nanjakan'i Artaksesesy ny anao moins 555 misy daty milaza moins 445 hifanaraka tsara nareo rehefa avy eo fa zao mantsy ny Moins zavatra voasoratra. 455 tompoko. Fa misy daty a, na ianao ihany ary miteny anazy, misy ny vidéo antsika taloha tany, moins 445 ny teneninao tamin'izay fotoana izay. Dia ataontsika ny zavatra voasoratra ao anatin'ny soratra masina. Ezra toko fahefatra, andininy faha 21 ka hatramin'ny fahefatra amby roapolo. Koa dia manaova didy hampitsara an'ireo olona ireo mba tsy hamboarina io tanàna io, ary tsy mahazo, raha tsy mahazo teny avy aty amiko. Ary tandremo tsara fandrao misy tsy vitanareo izany. Fa nahoana no avela handroso ny ratsy, ka hahatonga fatiantoka ho an'ny fanjakana? Ary rehefa voavaky teo anatrehan-dRehoma mpanolo-tsaina sy Simsay mpanoratra mbamin'ny namany ny taratasin'i Artaksesesy mpanjaka, dia niakatra faingana ho any Jerosalema ho any amin'ny Jiosy izy, ka nampitsahatra an-keriny. Dia nitsahatra tsy natao ny tranon'i Elohim izay tany Jerosalema, ary mbola nitsahatra ihany izany hatramin'ny taona faharoa nanjakan'i Dariosy mpanjakan'i Persia. Ary Tartisisy ange araka ny voalazan'ny voasoratry ny Soratra Masina dia nanakana ny fanamboarana ny tempoly e! Io voalaza ao anatin'io. Dia izay ilay teneniko anao hoe avy aiza ity any ity satria ianao izao lasa manome daty vaovao ianao hoe moins 455 tam tamintsika tam nanaty vidéo any tsika name anao fa 445 le izy. Dia ny fanontaniako aho hoe le davar io ve zany manaiky ianao fa Jeremia le izy fa Daniela tsy mandinika an'io zavatra io. Ary izao ny zavatra voasoratra voalaza teo hoe mba hanatanteraka ny tenin'ny nampilazaina an'i Jeremia mpaminany notanterahan'i Sirosy. Izany hoe le teny mihitsy ange teny tena teneniny eo mihitsy eo amin'ny Jeremia. Andao ange jerentsika ohatra izao amin'ny Jeremia toko faha vetivety. Jeremia toko faha 30. Mbola hamafisiny ihany ilay izy. Izao no lazain'i Adonay, Indro hampodiako avy amin'ny fahababoana ny lain'i Jakoba, ary ny fonenany dia hamindrako fo, ka ny tanàna dia haorina eo amin'ny havoana, ary lapan'andriana hitoetra mahamety azy. Izany ve tsy mba mitovitovy amin'ilay zavatra ilay noteneniny teo hoe, Izao no tonga teny tamin'i Jeremia, Aoka ho fantatrao, ao amin'i Daniela, aoka ho fantatrao sy ho azonao fa hatramin'ny nivoahan'ny teny, hanavaozana sy hanamboarana an'i Jerosalema, ka hatramin'ny Mesia mpitarika, dia fito herinandro. Inona ny zavatra lazain'i Daniela amin'ilay fanorenana an'i Jerosalema sy ilay tanàna? Dia mitohy ihany Jeremia ao amin'ny zavatra teneniny, Indro avy ny andro, hoy Adonai, Jeremia 31 andininy fahavalo amby telopolo, izay hanorenana ity tanàna ity indray ho an'i Adonai, hatramin'ny tilikambon'i Anaela ka hatramin'ny vavahady anjorony. Tenin'i Jeremia no lazaina dinihan'i Daniela eo. Tsisy nidiran'i Artaksesesy eo, fa Artaksesesy araka ny Ezra, toko fahefatra, andininy faha-21, 24, dia nanakana ny fanamboarana ny tempoly an'ireo Jiosy tamin'izay fotoana izay. Izay ny anah izany ny fanazavana ato fa reto izany mila mazava amiko hoe moins 455 sa moins 445 anaty vidéo antsika any anaty FB any le moins 445 satria za mpianatra mahatadidy be a, de iza izany hoe avy aiza hoa ty zavatra ity sa hoe natao plus plus fotsiny ary iza hoa le Messie tonga afaka fito herinandro mbola tsy voazava iny raha manomboka eo amin'ny 447 45 ianao a plus 49 iza no ary atao ny kajy dia iza no tonga afaka zay ao anatin'ny zay zavatra zay tonga de omeko anao ny fitenenana zany. Ee, tonga dia valiako avy hatrany angamba satria tiako valiana daholo mihitsy manko ilay fanontanianao fa ilay fotoanantsika ny kely dia kely dia tsy maintsy manaja an'ilay ora izay nomena zany za ka ny fanontanianao manaraka dia hoe manaiky ve ianao fa tenin'i Adonai hozy izy ianao ilay nodinihan'i Daniel izany hoe tenin'i Adonai nampita tamin'i Jeremia dia izay ilay nazavaiko teo fa tsy nihaino ianao. Le tenin'i Adonai nampitondraina an'i Jeremia rahalahy Josafata no nodinihan'i Daniela teo amin'ny andininy faharoa ao amin'ny Daniela toko fahasivy. Henoy tsara le izy. Le teny voalaza tany amin'i Jeremia no nodinihan'i Daniela teo amin'ny andininy faharoa. Fa hafa iny. Iny efa vita, efa tokony tapitra amin'io fotoana andinihany anazy io. Zay zany le nodinihiny hoe mahatonga anazy mandinika satria tokony efa ho tapitra le izy nefa zareo mbola tsy tafody. De nodinihany le le faminaniana. Iny zany ny andinihany andininy faharoa. Fa hafa ndray le aty amin'ny andininy fa faha 24 le mahakasika an'ilay 70 herinandro. Aiza ho aiza ao amin'io fahitana manaraka io no miresaka an'izay hoe io no dinihan'i Daniel. Nanome fahitana vaovao indray ilay anjely mahakasika ny 70 herinandro, izay fahitana hafa fa aza afangaro an'ilay 70 taona nolazain'i Jeremia. Izay izany aloha ny valin'izay. Tsy haiko na azonao manko izay. Dia manarakaraka an'izay, mahakasika an'ilay izy ianao hoe taiza, mbola averinao an'ilay taiza no nahazoana an'ilay moins 455. Az- asaiko mihitsy ianao mba hamerina hijery an'izay vidéo antsika izay. Ekeko, misy olona maro manome daty samy hafa mahakasika an'io fotoana nanomezana nanomezan'i Artaksersesy décret io fa zao no tsara ho fantatrao, any amin'ny niraisin'ny olona hafa ange namana Rahalahy Josaphat ange misy an'ilay any amin'ny Ezra toko faha toko fahafito e, za tsy nandre tany any Ezra toko fahafito satria ny any Ezra toko fahafito dia tsy mahakasika ny fanorenana ny Jerosalema fa fanorenana ny tempoly fotsiny ihany. Dia zay ny daty raisin'ny hafa, za kosa tsy mandray an'iny. Aza ampitovizina an'olona hafa zany fa le zavatra lazaiko a no henoy. Dia avereno henoina ilay vidéo antsika fa moins 455 ihany no lazaiko tany. Dia taiza ary nahazoana an'ilay izy a? Hoy ianao. Zao ny mahakasika an'ilay izy. Araka ny efa nolazaiko a teny am-piandohana hoe nisy mpanjaka maromaro nanome an'ireo décret ireo nanomboka tamin'ny Sirosy. Zay aloha zany ilay izy. Nisy an'i Sirosy tao a, izay mpanjakan'i Persa moa, nandimby an'azy tao Kambisy a, ary nandimby an'azy tao nisy an'i Darius Premier tao ary nandimby an'azy tao Xerxes, ary mpanjaka fahadimy nandimby an'azy tao izay vao Artaxerxes. Reo nefa ny ankabatsara reo na samy nanome décret daholo. Dia ity an'izay no tsara ho fantatsika sy izay mpiheno any an-tokantrano any. Mila jerevantsika, mila mijery source maromaro izany tsika mba ahitantsika an'ilay daty hoe tamin'ny oviana ny tena daty nivoahan'ilay teny hanorenana indray an'i Jerosalema. Dia tsy maintsy jerevantsika tamin'ny fotoana ahoana izany ny nanjakan'i nanjakan'i Artaxerxes izany. Fotoanako ihany koa moa efa kely fa ho valiako azy izay fa ataoko antenatenan'izay aloha hoe ilay Mesia nosorana tamin'ny fotoana tao anatin'ny 70 herinandro io izany dia mazava ho azy moa izany amin'ny maha kristianina anay dia ilay Jesoa na Yesoa moa izany ilay Mesia nosorana tamin'io fotoana io moa izany. Ny taona moa izany dia tamin'ny taona 29 taorianan'i Jesoa Kristy izany raha hoe calendrier ampiasaintsika amin'izao. Avy eo mbola hazavaintsika lalindalina izay raha ohatra hoe mahaliana anao moa izany. Dia jery an'ilay fotoana nanjakan'i Artaksersesy an'izay izany isika. Ny fotoana nanjakan'i Artaksersesy dia nanomboka tamin'ny taona raisinao teo moins 475 hatramin'ny moins 424. Zay zany ny fotoana tena nanjakany fa misy olona zany milaza hoe ny fotoana nanjakany moins 465 hatramin'ny taona moins 424 de ahoana ny tsy mampitombina an'izay ny source moa zany de historien grec tamin'izany moa zany no historien grec moa zany Thucydide moa zany no milaza an'izay historien zany io zany olona mpandinika tantara zany afaka jerevantsika afaka omeko anao moa source fa ato amina ato le izy zao de ny ao anatin'ny History of Persian Empire page 215 moa zany no milaza an'izay. Io zany ny fotoana tena nanjakany fa matovy an'le mahatonga an'le compte tsy mitovy de satria ny tsy ny taona 455 zany Artaxerxès nanomboka nanjaka fa efa nanomboka nanjaka izy tamin'ny taona 475 de eo amin'izay zany no ikotiana an'le taona fahafiry zany ilay taona faharoapolo araka ilay voalazan'i Nehemia toko faharoa ny andininy voalohany hoe taona fahafiry izany ilay izy dia miainga an'io 475 io izany dia hitanao hoe eto ilay taona faharoapolo dia tapitra ny lerako fa tohizako avy eo indray. Miresaka ianao namerimberina mikasika ny hoe 70 herinandro. Nanazava vao nanomboka hoe ny 70 herinandro izay lazaina dia tsy ara-bakiteny fa ilay zavatra lazain'i Jeremia ihany ho hazavainy anjely Gabriela io. Satria i Daniela, i Jeremia dia nilaza fa ao amin'ny Jeremia toko faha 25, eo jerentsika ilay izy e. Jeremia toko faha 25, andininy faha 11 dia milaza an'izao hoe, ary ity tany rehetra ity dia ho foana sy ho lao, Ary ireo firenena rehetra ireo hanompo ny mpanjakan'i Babylona 70 taona. Daniela mandinika ilay faminaniana efa tapitra, dia jerentsika indray aloha ao amin'ny andininy faha 29. 29 andininy fahafolo. Izao no lazain'i Adonay, Rehefa tapitra ny 70 taonany amin'i Babylona, dia hamangy anareo izany. Rehefa tapitra ilay 70 taona amin'i Babylona, mitovy ireo, ao anatin'ny taona 70 herinandro na taona 490 dia misy 70 taona impito. 70 taona voalohany fotoana nahababo an'ny zanak'Israely, ny Jiosy, tany Babylona. Fa rehefa vita izay, dia miandry ny fanafahana izy. Izay mahatonga an'i Daniela hoe, efa fanjakan'ny Mediana sy ny Persiana ange Daniela mandinika ilay faminaniana, Raladadozy, fa tsy tamin'ny andron'ny Babyloniana no mandinika satria efa tapitra iny, fa miandry an'ilay famerenana izy. Dia eo izany no somary mahagaga anà koa amin'ilay izy hoe, samy tsy araka ny soratra masina ve ary tsy nasianao teny ilay zavatra noteneniko tamin'i Ezra toko fahefatra andininy faha 24 teo iny hoe i Artaksersesy ange hoa ka nanakana ny ny Jiosy tsy hanao ny tempoly e! Ka io no ataonao référence ao anatin'ilay izy ary mbola tsy novalianao hoe iza ilay Mesia afaka tonga afaka fito herinandro na 49 taona miainga amin'io 445 lazaina io, izany hoe raha atao ny kajin'io 400 555 dia tafatotona any amin'ny moins 406, iza le Messie tonga eo? Fa ny daty raisinao an, izay mifanaraka amin'ilay dogme ataonao fotsiny io, dia misy izany mandray 445, misy mandray 475, Samy tsy araka voaporofo araka ny soratra masina ireo, fa ny zavatra voasoratra ao anatin'ny soratra masina, Ezra toko fahefatra, dia hoe Artaksesesy dia nanakana ny fanamboarana ny tempoly, niady tamin'ny Jiosy. Fa maninona moa ianao izany maka repère efa lazain'ny soratra masina fa nanakana ireo fa tsy tsy nampanamboatra izany. Ny zavatra lazain'i Daniela ange dia hoe hatramin'ny nivoahan'ny teny hanamboarana an'i Jerosalema e! Mifanohitra ange izany e! Raha olona tena hoe mazava saina tsara, mahira-tsaina tsara mihaino an'izany zavatra izany, zavatra mifanohatra tanteraka izany zavatra izany. Ary ireo daty ireo a, dia alaina fotsiny a, amin'izay mampety mampety azy fa tsy voaporofo araka an'ilay nanaporofoko ny mikasika ny angan'ny moins 587 ny anah teo hoe araka ny soratra masina mihitsy iny. Ary be dia be ary ny porofo araka an'iny zavatra iny fa tsy eto no anaovantsika anazy fa anaporofoko fotsiny fa tsy miresaka any resaka Jesoa iny. Fa tsika moa zao hiditra eo amin'ilay 62 herinandro rehefa avy eo. Satria ny 62 herinandro io a, ampitomboina fito dia manome 434. Izany hoe raha miainga ao anatin'ny vetivety kely a, moins 455 ny anao teo, plus 434 dia 21 moins moins nivoaka ny teny ozy ianao 455 dia afaka 62 herinandro ozy izy Daniela dia vonoina ny Mesia plus 434 manome moins 21 maty moins 21 ve zany asoa araka ny kajy izay ataonao io satria za mamerimberina hatramin'ny voalohany fa ara-pamaritana hoe voahosotra iny tsy nasianao resaka intsony iny hoe tsy nanaraka ny famarinana araka ny soratra masina Jesoa. Izy zany izy nefa hors sujet tsy tsy nahazo izy, tsy lany maty tsy izy. Ao anaty kajy indray tsika matematika mianatra daholo ny vahoaka malagasy na dia ataoko hoe manao plus plus ara, tsy mitombona mihitsy io daty raisinao io hoe afaka 62 herinandro a dia tafatotona moins 21. Raha olona raha ohatra hoe raha izay zany nanaovana an'ilay izy a dia tsy mitombona foana zany hoe ahoana moa no ilazanao a fa Jesoa io zavatra io. Eny na Jesoa tenany ary ange dia milaza e. Aleo va rehefa avy eo indray aho mananona an'ilay izy. Eh, hitako hoe efa miezaka tafiditra any ianao anatin'le le izy dia lera koa moa tapitra ihany. Fa hovaliako avy hatrany mahakasika an'ilay hoe Artaxerxès nampitsahatra an'ilay fanamboarana. Ka izay mihitsy ange Rahalahy Josaphat ilay lazain'ilay anjely tao anatin'ilay fanohinana ilay fahitana e. Hoe amin'ny andro mampahory mihitsy ange ny anorin- ny anorenan-dry zareo an'ilay izy e. Dia izay mihitsy ange no nitranga araka ny tantarain'i Ezra na Esdrasa iny e. Izay mihitsy no lazainy. Fa. Zay ilay voalaza tao amin'ny Nehemia. Ohatr'izao manko ilay izy raha vakintsika tsara ilay izy ao amin'ny Nehemia toko faharoa. Ilay taona moa efa nolazainy tao amin'ny andininy voalohany teo fa ilay ilay zavatra nolazainy tamin'ilay mpanjaka izany ohatr'izao. Andininy fahefatra, Dia hoy ny mpanjaka tamiko, Inona no tianao angatahana amiko? Nivavaka tamin'ny Andriamanitry ny lanitra aho, dia namaly ny mpanjaka hoe, Ry Andriamandrako ô, raha sitrakao ka izao mpanomponao no mba nahita fitia eo imasonao, dia alefao aho ho any Jodà, any amin'ny tanàna misy ny fasan-drazako, mba hanambarako azy indray. Andininy fahaenina. Izay izany lazainy eo amin'ny andininy fahadimy. Nangataka izany ry zareo hoe alefa ho any Jodà mba hahafahan-dry zareo manamboatra an'ilay tanàna. Dia izay no voalaza ao amin'ny andininy fahafito sy fahavalo, nanomezan'ilay mpanjaka an'ilay tavara izay nosoratana tao anatin'ny taratasy, izany hoe nanomezany an'ilay baiko hoe mandany nareo a, mandeha manamboatra an'ilay tanàna any Jerosalema. Nanome an'ilay baiko izy, nanome an'ilay tavara izy tamin'ny taona faharoapolo nanjakan'i Artaksersesy, izay taona moins 455 raha adika amin'ny calendrier ampiasaina amin'izao moa izany, calendrier grégorien. Izay no mahatonga an'ilay izy tsy maintsy adika manko ilay izy. Fa raha voalazan'ny soratra masina taona faharoapolo nanjakan'i Artaksersesa izany namezana an'ilay izy. Dia normal raha nisy ny fisa fanakanana tany antenantena satria nahoana? Izay mihitsy no lazain'ilay faminaniana rahalahy Josafata. Amin'ny andro mampahory mihitsy ny na be da be ary tsy izay fotsiny ary ny zavatra nitranga tao fa mbola be da be ny fampahoriana nitranga tao tamin'ny nanorenana an'izay tanàna izay izany. Izay izany mahakasika an'izay. Dia hozy indray ianao hoe ilay 70 taona lazain'i Jeremia ihany ilay ilay 70 herinandro. Sady mba mianiany kosa ary ianao e! Ataovy kosa ny kaonty araka ny lazainao teo hoe ny Malagasy rehetra mahay kaonty e! Raha ilay 70 an, herinandro an, ara-paminaniana ange ka 490 taona e! Dia 490 taona ve rahalahy Josafata dia hitovy amin'ny 70 taona? Aiza kosa e! Ataovy sérieux kosa izy ity e! Fa voalazan'ilay soratra masina dia hoe manomboka amin'zareo babo an, mandromboka ilay 70 taona lazain'i Jeremia, ary tapitra izay, rehefa tapitra ilay 70 taona. Tamin'ny oviana io no tapitra? Tamin'ny fotoana nanodidina ny fotoana nandinihan'i Daniela an'ilay faminaniana. Dia hafa indray ilay 70 herinandro avy eo, izay nanomboka tamin'ny taona moins 455. Fa izao no voalaza ao amin'ilay Jeremia toko faha 25, ny andininy voalohany. Teny tonga tamin'i Jeremia momba ny vahoaka rehetra any Jodà, andininy faha 11. Ity tany rehetra ity dia ho tany lao, hihefitra ry ireto firenena ireto hanompo ny mpanjakan'i Babylona mandritra ny 70 taona. Rehefa tapitra, andininy faha 22, andininy faha 12, rehefa tapitra ny izany 70 taona izany, dia hampamoahako ny amin'ny fahotany kosa ny mpanjakan'i Babylona sy izany firenena izany, teny marin'ny Tompo. Izay izany ilay faminaniana voalohany. Fa io, izay ilay niteny, izay ilay faminaniana azon'i Jeremia avy amin'ny, avy amin'i Adonay. Io faminaniana azon'i Jeremia tamin'i Adonay iny ihany no adikany tamin'ny taratasy tao amin'ny toko faha 29. Izany hoe faminaniana iray ihany ireo, fa iray ilay azony tamin'ny Tompo. Avy eo iny azony ihany no adikany tamin'ny taratasy ao amin'ny andininy faha, ao amin'ny toko faha 29, ny andininy voalohany sy ny fahafolo. Izao no lazainy ao andininy voalohany. Izao no teny voasoratra ao amin'ny taratasy nampitondrain'i Jeremia mpaminany avy amin'i Jerosalema ho any amin'ireo sisin'ny sisin'ny sisan'ny loholona voababo ho ho an'ny mpisorona amam-paminany mbamin'ny vahoaka rehetra any Jerosalema dia eo amin'ny andininy fahafolo. Izao no lazain'ny Tompo, rehefa tapitra, taiza moa ny Tompo nilaza an'io? Ilay tao amin'ny toko faha 25. Izao no lazain'ny Tompo, rehefa tapitra ny 70 taona ho an'i Babylona, no hamangiako anareo, izay ilay nolazainao teo, fa tsingotsongonao moa ilay izy dia lasa ohatran'ny hoe, lasa ohatran'ny hoe samy hafa ilay izy. Rehefa tapitra ilay 70 taona, dia mody ry zareo, izay no lazainy eo amin'ny andininy faha 29. Faminaniana iray ihany ireo, iray azony tamin'ny vavan'ny Tompo, ary ny iray kosa nadikany, izay izay azony izay ihany nadikany tamin'ny taratasy. Lasa any amin'ny sujet tsy izy indray tsika. Dia ny manaraka ny izay, hozy ianao hoe tsy mitombina hozy ianao ilay ilay kaonty. Tena mitombina tsara mihitsy ny kaonty ka. Miainga an'io an, fotoana nahamezana ny teny io. Dia rehefa avy eo ho porofoko aminao an, mampitombina anazy an, fa tapitra ny lerako. Misaotra tompoko. Hiverina kely ao anatin'ilay Daniel. Aleo tsika miverina amin'izay voasoratra fa tsika tsy mamorona. Daniela toko fahasivy andininy fahadimy amby 20, miresaka Artaksesesy tsika a. Dia vakio sy henoy tsara ilay izy. Ka aoka ho fantatrao sy ho azonao hatramin'ny nivoahan'ny teny hanavaozana. sy hanamboarana an'i Jerosalema ka hatramin'ny Mesia Andriana dia fito herinandro. Tsisy resaka mbola hoe fanafoanana ny fanavaozana zany ao Raladadozy. Misy ny andro mampahory satria zareo nge mbola tsy tsy any amin'ny taniny e! Mbola babo e! Sy ny sisa sy ny sisa e! Fa ny andro mampahory tsy midika mihitsy hoe mifanohatra amin'ilay hoe teny hanavaozana an'i Jerosalema. Manaraka izany dia izao, ao amin'ny Nehemia toko faharoa nolazainao io dia tsisy miresaka hoe teny mihitsy ao. Avereno vakio ny teninao nge. Tsisy miresaka teny mihitsy ao. Io zany sady diso daty a, sady tsy miresaka davar io. Ao anatin'izay zavatra izay, ary izao, mikasika an'ilay 70 taona, izay ilay noteneniko teo hoe, ara-paminany, bokin'i Jeremia no dinihan'i Daniela. Tsy azony ilay izy hoe efa tapitra ny 70 taona mikasika an'i Babylona. Miditra amin'ilay efa 70 taona hamerenana sy hananganana ny trano indray izao Daniela, ao amin'ny faha-29. Dia amin'ny andron'i Dariosy izy nandinika an'io satria efa tapitra ilay 70 taona nahababo an'azy. Miditra amin'ilay 70 taona manaraka izy, izay ilay hazavain'ilay anjely an'i Daniela hoe ny hevin'io ange dia izao e. Daniela dia tsy hoe ny anjely na n'iza n'iza tsy tonga hoe hanampy na haninona fa hanazava, izay ny zavatra voasoratra ao anatin'ilay izy. Dia hamafisiko foana ilay izy hoe Daniela toko fahasivy andininy faha-24 dia milaza fa 25 hoe aoka ho fantatrao sy ho azonao fa hatramin'ny nivoahan'ny didy, izay moa midika teny fa ny tena izy dia hoe teny hanavaozana sy hanamboarana an'i Jerosalema ka hatramin'ny Mesia andriana dia fito herinandro. Iny izao mbola tsisy valiny mihitsy iny an! Hoe iza le fito Mesia tonga fito herinandro any amin'ny moins 406 ny ianao, tsy haiko aloha zay iza no foroninao eo. Dia rehefa avy eo amin'izay an, maty afaka 62 herinandro izy, izay tafatotona moins 21, ataovy ny kajy ao anatin'ilay izy, iza no maty ao anatin'ilay moins 21? Dia izay hoa ilay teneniko ao anatin'ilay izy hoe, ny zavatra rehetra izay ataontsika eto izany dia tsisy mitombona mihitsiny. Daniela toko fahasivy, havaozina, teny, manavao an'i Jerosalema, hanamboarana an'i Jerosalema. Ny point de repère raisinao an, fanafoanana, fisakanana ny Jiosy tsy hanao an'ilay izy. Manaraka an'izay an, iza hoa ilay Eo amin'ny fahafito herinandro eo raha miainga moins 455 ny anao. Iza ilay Mesia afaka tonga fito a 49 taona eo? Fa io no hanatanteraka ny tenin'i Adonai nampilazain'i Jeremia, izay dinihan'i Daniela. Dia jerevo ao anatin'izay zavatra izay fa raha tena mandinika tsara, fa ity zavatra ity mantsy enregistré ao anatin'ilay izy, dia tsisy mitombina mihitsy ireo zavatra ireo ary tsy miresaka an'i Jesoa izany io. Jesoa tsy voahosotra. Ao anaty kajy izy diso. Ary ao koa ao amin'ny Testamenta Vaovao dia milaza hoe ny ora hiavian'ny Mesia dia tsy fantatrareo. Ao amin'ny Jiosy dia tsisy fiaviana indroa izany fa indray mandeha foana. Ary hamaky aho rehefa avy eo aho mikasika ny porofon'izay zavatra izay hoe aiza ny porofo milaza amin'izay zavatra teneniko izay. Fa ireo izany zavatra be dia be tsy tsy voavaly hoe voahosotra ve Jesoa raha lazainao fa izy io. Tonga impiry izy ao amin'i Daniela satria misy Mesia anankiroa ao. Tonga fito herinandro izy, dia vonoina izy 62 herinandro. Fa niaina firy taona Jesoa? Izy nge 30 taona e, telo taona sy tapany nge izy e. Nefa 49 taona ara fito herinandro fotsiny tsy laniny. Mbola ampianao koa izy 434, 62 herinandro. Tsisy idirany mihitsy io tantara io. Raha ohatra ao anatin'ny domaine de définition na valam-pamaritana, tsisy idiran'ny resaka Jesoa io. Fa tantara zavatra mifanarakaraka ao amin'i Daniela sy ifandraisan'ny resaka grika sy resaka bibidia io zavatra io. Ary izao ny fanontaniana fahatelo na fahefatra na fahadimy hoe, tonga hanao fanekena herinandro izy. Taiza Jesoa no nanao fanekena herinandro? Tsy miresaka Jesoa io fa tonga dia valiako ilay izy. Resaka bibidia io, grika io, izay bibidia hitan'i Daniela ao amin'ny fahitany ihany io zavatra io. Io moa izany tsy afaka hamelabelatra be aho eto satria za tsy dia tena hoe andeha hampianatra be eto fa za koa tsy mpampianatra fa mizara fotsiny dia rehefa misy fotoana fotsiny dia afaka tena velarina be eo ahitana ny tena fahamarinana fa hatreto aloha izany raha ho anah manokana mandray an'ilay argument teo aho ara-pamaritana tsy voahosotra izy ara-kajy ao anatin'ilay resaka ihany koa hoe tonga fito tonga indroa ve izany izy dia efa avy eo izy tsy haiko hoe firy taona niainany nefa izy telo taona sy tapany ihany ny tena niasa 30 taona izy no teo, tsisy idirany mihitsy izany ilay izy amin'ny ankapobeny e. Ee, ah, misy idirany ka, ary tena manondro anazy ilay izy, ary izay mihitsy ny anton-diantsika eto izany hanazava an'izay, ary porofoina aminao hoe manondro anazy mihitsy ilay izy. Fa hovaliako aloha ny mahakasika an'ilay Davara. Hozy ianao hoe, tsisy miresaka an'ilay teny na ilay Davara hozy ianao ao amin'ilay Nehemia toko faharoa izay novakiako. Ary ilay Artakzersesa ary hozy ianao na nanakana an'ilay ilay fanamboarana. Dia iny moa efa novaliako teo amin'ny dimy minitra teo aloha teo ilay mahakasika an'ilay hoe nanakana. Nisy ny teny nibaiko izay nomena an'ireo vahoaka ireo izay nampaniraka an'izy ireo hampanamboatra ny Jerosalema. Fa ahoana izay valin'ilay hoe tsisy resaka davara hozy ianao amin'ilay Nehemia toko faharoa? Dia ilay mot davara mihitsy izany mila jerevantsika inona ny dikan'ilay davara. Tsy midika teny ihany ilay davara fa midika baiko ihany koa ilay davara. Misy ohatra omena aminao an'izany, raisinao teo ao amin'ny Estera toko voalohany ny andininy faha 19. Ohatra iray fotsiny izay satria kely moa ilay fotoana fa be da be ny ohatra afaka omeko anao fa ny davara dia midika baiko. Taiza ary izany ilay baiko nomena tao amin'ny Nehemia toko faharoa? Dia izay ilay novakiako tao amin'ny Nehemia toko faharoa teo. Fa ilay baiko nomen'ilay mpanjaka an'ilay vahoaka nafahany nanamboatra an'i Jerosalema dia nosoratan'ilay mpanjaka tao aminatin'ilay taratasy. Avereno vakiana ilay Nehemia toko faharoa ny andininy voalohany hatramin'ny fahafolo. Dikan'ilay davara izany dia midika hoe baiko. Ilay baiko soratan'ilay mpanjaka tao anatin'ny taratasy nafahany nanamboatra an'i Jerosalema. Izay aloha izany ny valin'izay. Afaka mampitaha ianao ao amin'ny Estera toko voalohany ny andininy faha 19. Dia manarakaraka an'izay hozy ianao hoe Jesoa ary hozy ianao tsy tsy voahosotra akory. Dia izay no nanomezako ohatra teny am-piandohana. Aiza ho aiza ao anaty soratra masina tiako omenao avy eo ry namana Josafata hoe rehefa tsy norarahana menaka ilay olona anankiray an, dia tsy voahosotra izy izay. Fa ianao angaha no mibaiko an'Andriamanitra sa Andriamainitra no Andriamanitra no mametraka ny plan-ny? Fa i Sirosy iza no nanosotra anazy menaka izay nangatahako teny am-piandohana indrindra? Zavatra mpanjaka hafa indray omenao ohatra fa Sirosy no nangatahako. Iza no nanosotra an'i Sirosy amin'ny maha mpanjaka anazy hoe raha hoe tsy maintsy hosorana menaka izy? Fa rehefa Andriamanitra no miteny hoe ty Mesia, Mesiako mihitsy hozy izy, dia Mesia izy izay, hanohatra an'Andriamanitra ianao. Ary Soratra Masina miteny an'izany ao amin'ny Izaia toko faha 25 ny andininy voalohany. Dia voahosotra ary ve Jesoa? Araka ny faminaniana dia voahosotra izy, no ary Andriamanitra mihitsy nanosotra anazy tamin'ny fanahiny. Izay izao no voalaza ao amin'ny Asan'ny Apostoly toko fahafolo ny andininy fahafito amby telopolo. Ny olona rehetra mpahay tantara rehetra izany, raha hoe olona hoe minia tsy mahalala angambany izy, dia tsy hahalala tsy hahalala an'ity tantara ity, fa raha tena manao recherche dia mahalala an'ity tantara ity. Ao amin'ny Asan'ny Apostoly toko fahafolo ny andininy fahafito amby telopolo. Fantatrareo ny zavatra tanteraka eran'i Jodea manontolo, manomboka tany Galilia, taorian'ny batemy notorian'i Joany, andininy fahavalo amby telopolo, dia ny amin'i Jesoa avy any Nazareta izay nosoran'Andriamanitra tamin'ny Fanahy Masina sy ny heriny. Iza no nanosotra an'i Jesoa? Andriamanitra Ray no nanosotra an'i Jesoa. Nosoran'Andriamanitra tamin'ny inona izy? Nisoran'Andriamanitra tamin'ny Fanahy Masina sy ny heriny. Tamin'ny oviana no nanosoran'Andriamanitra, nanehoan'Andriamanitra an'izay fanosorana an'i Jesoa tamin'ny Fanahy Masina izay? Sa aminao ve raha ohatra hoe Andriamanitra manosotra olona anankiray, Andriamanitra mivantana manosotra anazy, fantatr, Andriamanitra ange tsy hoe olombelona ohatr'tsika na ohatra hoe mitovy an'ireto micro ireto e! Andriamanitra ange fanahy e! Le Andriamanitra fanahy ve andeha handray menaka hozy ianao? Andriamanitra dia fanahy, ary Andriamanitra manosotra anazy, manosotra an'i Jesoa tamin'ny fanahiny. Taiza no nanehoana an'izay? Taorianan'ny vita batemy Jesoa ao amin'ny Matio toko fahatelo dia miresaka an'izay. Vao vita izany ilay batemin'i Jesoa dia nasehon'Andriamanitra hoe ity Mesia izay nirahako hamonjy anareo ity nge ry vahoaka Israely e! Ka hosorako amin'ny fanahiko. Ary Izy Andriamanitra no miteny avy any an-danitra hoe ity ny zanako malalako izay ankasitrahako indrindra. Ary vavolombelona be da be no teo tamin'izany. Nisy fanora, nisy farisianina teo, nisy mpanora-dalàna teo, nisy olon-tsotra teo. Afaka vakianao ao amin'ny Matio toko fahatelo. Be da be moa no milaza an'izay fa ohatra no omeko. Dia tokony hiditra amin'ilay daty isika hoe tsy mitombina hozy izy ianao ilay daty izay lazaiko hozy ianao raha manomboka ny moins 455 ilay izy. Folo segondra sisa ny lerako fa ho porofoko aminao amin'ny antsipiriany rehefa avy eo fa mitombina io fa voalazako teo aloha izany fa Jesoa dia nosoran'Andriamanitra tamin'ny fanahiny. Mesia Jesoa Kristy. Misaotra betsaka niezaka namaly ianao fa. Hatreto aloha izany ilay resaka hoe voahosotra aloha izy izany, nareo no miteny hoe voahosotra izy sy ny bokinareo. Izay moa izany tsy dia misy idirako. Fa aminay dia na Jesoa izay arahanareo ara dia milaza tsara, ohatra izao ao amin'ny Lioka toko fahefatra amby 20 andininy fahefatra amby 40 hoe, dia hoy izy taminy, izao ny teniko izay nolazaiko taminareo fony mbola teo aminareo aho, fa tsy maintsy tanteraka izay rehetra nanoratana ahy amin'ny lalàn'i Mosesy sy ny mpaminany ary ny Salamo. Ianao manaporofo ny fanosorana an'i Jesoa dia boky efa nosoratana taty aoriana nefa tsy teo intsony izy no omenao ana. Izaho moa izany tsy haiko hoe iza no nanana izay zavatra izay. Manaraka izany dia izao hoe, ny fan, iza milaza aminao fa ny batisa no fanosorana ny fanosorana teo amin'ny Israely? Izy mpaminany iza nilaza an'izany? Nefa vao eo izy miteny hoe aiza ny faminaniana milaza fa fanaovana batisa? Izany hoe vita bati, voahosotra daholo ange izany ny mpino rehetra rehetra izany satria natao batisa daholo. Dia Mesia daholo ange izany. Amin'ny any, omeo anah ny faminaniana, lazain'ny mpaminany satria Adonay tsy manao na inona na inona raha tsy milaza amin'ny mpaminany mpanompony. Aza milaza zavatra tsy lazain'ny mpaminany izany. Fa i Sirosy efa noteneniko anao teo hoe mpaminany Jeremia, na ianao ara ni-confirme tsara ny zavatra noteneniko, nefa ianao mbola manontany anah ihany. Misy enregistrement io a! Hoe ahoana ny porofo? Rehefa miteny ny mpaminany hoe voahosotra io, dia anjaranao fotsiny ianao ve hanaraka ny lazain'ny mpaminany sa fa misy vavolombelona hoe mpaminany nilaza an'izay a, 200 taona, 100 mahery a, any Sirosy dia tonga. Mikasika an'i Davida, Davida teo efa nazavaina tsara ilay izy teo, fa nosorako tamin'ny diloiloko masina izy. Maninona Davida nahavita ara-bakiteny sy ara-panahy? Nosorana tamin'ny diloilo masina izy, dia rehefa avy eo izy latsahan'ny fanahy. Dia izay ilay teneniko anao hoe mahita problème ny olona tsy manaraka izay voalazan'ny lalàna, ny mpaminany ary ny izay voasoratra ao amin'ny soratra masina, tahaka ny cas-n'i Jesoa ao anatin'izay zavatra izay. Manaraka an'izay zavatra izay dia hoe resaka, miverina kely amin'ilay resaka Davara, tsisy resaka Davara mihitsy aloha ao amin'ny Nehemia toko faha toko faharoa. Fa tenin'i Artaksesesy ho ahy no ao. Tenin'i Artaksesesy vakiana ao amin'ny Ezra toko fahefatra dia milaza, Tsy manamboatra an'i Jerosalema ho ahy no ao, mba raha ho averina vakiana ilay izy, fa nanakana ny fanamboarana an'i Jerosalema. Ny zavatra voalaza ao amin'ny Daniela toko fahasivy ho ahy, averiko ihany ilay izy satria izay mantsy ilay anona, tsy manina ilay izy fa mamerina indroa angamba manana ny ampy ao anatin'ilay izy, dia averintsika vakiana ilay ao amin'ny Daniela toko fahasivy andininy faha 25 dia izao hoe, aoka ho fantatrao sy ho azonao fa hatramin'ny nivoahan'ny teny hanavaozana sy hanamboarana an'i Jerosalema ka hatramin'ny Mesia Andriana dia fito herinandro. Ny tenin'i Artaksesesy eo efa nolavinao teo fa tsy io no dinihan'i Daniela. Io no resahan'i Daniela sy ilay le anjely. Izany hoe ny amin'ny mikasika ny resaka Artaksesesy izany tsy fantatr'i Daniela. Zavatra fantatr'i Daniela dia mikasika ny faminanian'i Jeremia. Ianao milaza hoe samy hafa ireo. Tsisy miteny an'izany aloha hoe samy hafa aloha izany ao anatin'ilay zavatra voasoratra. Tsisy resaka fa ianao no mampiditra an'izay hoe samy hafa ireo. Aminay ireo a, faminanian'i Jeremia. Jeremia efa niteny teo hoe hanamboarana an'i Jerosalema. Diso ve izany re? Izay izany fanontaniana apetrako ary e. Diso ve ilay faminaniana Jeremia toko faha 30 a, andininy faha 18, 31 a, 32, milaza fa hanamboatra sy hanangana ny tanàna. Teniny ary io no tanterahan'i Sirosy izay tonga fito herinandro na 49 taona aty aoriana, hoe nanatanteraka ny tenin'i Adonay izay nampilazain'i Jeremia, dia tsy nahatafandrimandry ny fanahin'i Kyrosy i Adonay, fa lasa nanatanteraka an'izay teny izay izy. Io an teny baribary be mihitsy na le dikateny ary hoe teny. Dia lasa ianao maka référence tsisy idirany. Ary amin'ny ary amin'ny Esther zany ianao no andeha hijery, io ange zavatra efa taty taty aoriana be ny resaka Esther e. Efa taty aoriana be an'ny anona ny resaka Esther tsisy idirany hoe efa tsy teo ve izany Daniela vao zay vao hijery ny zavatra notenenin'i Esther taty izy. Ny lojika fotsiny jerena dia hoe zavatra tany aloha mikasika ny faminaniana samy hafa mihitsy ny fahababoana 70 taona misy 70 taona ampiana impito manome 449 taona. Dia izaho moa izany eo miandry amin'ilay fanontaniana noteneniko teo dia omeko anao ny fitenenana fa za koa liana be satria resaka fahamarinana tsy mandà mihitsy. Omeko anao ny fotoanako tsy maninona mihitsy. Ie, izany hoe raha tokony liana izany ianao an, dia tokony henoinao tsara hoe. Inona ilay zavatra lazaiko? Tsy haiko hoe ny argument-nao ve no tsy ampy? Dia manao resaka aller retour an, zavatra efa voavaly ianao, ohatra amin'izany ilay resaka Davara, efa nivaliako teo ilay izy. Maromaro ny zavatra resaka naverimberiny tao eo an, zavatra efa voavaly ilay izy. Ka tonga dia midira an'ilay sujet-tsika resaka mahakasika an'ilay 70 herinandro ao amin'ny Daniel 9. Fa hovaliako an ilay teninao teo hoe. Andriamanitra tsy manao zavatra izay zavatra mbola tsy nolazainy teo any aloha. Marina mihitsy izany ka! Ekeko tsara mihitsy izany. Ary ny filazan'Andriamanitra hoe Izy Andriamanitra ny nanosotra an'ilay olona izay resahako io dia efa hoe hosorany amin'ny fanahiny dia efa nolazainy meloa. Raisintsika ohatra izao ilay izy. Raha mijery tsika ny amin'ny Salamo, Salamo faha 25, ny andininy fahafito sy fahavalo. Andriamanitra ô, tafatoetra mandrakizay ny seza fiandrianana, tia am-pahamarinana ny teham-panjakanao, tia rariny Ianao fa mankahala ny heloka. Ka noho izany, Andriamanitra, Andriamanitrao, nanosotra anao diloilom-piravoravoana mihoatra noho ny namanao rehetra. Ary ny mahagaga dia ity, izany hoe tokony hodinihana, fa maninona ilay izy eto nantsoiny hoe Andriamanitra, ary Andriamanitra ihany manosotra anazy? Ary mbola angatahako amintsika ny hanaovana an'izay fifanakalozana izay manaraka ihany koa mahakasika an'izay maha Andriamanitra an'ilay Mesia izay. Fa eto manko ilay hosorana eto dia antsoiny hoe Andriamanitra. Ary Andriamanitra ihany nanosotra anazy dia ilolom-piravoravoana mihoatra noho ny namanao rehetra. Iza moa ilay namana rehetra? Ireo voahosotra rehetra voalazan'ny fanekena araka ilay ohatra ianao hoe Davida, iza avokoa ny voahosotra ao, ireny mpanjaka ireny, ireny mpisorona ireny, misy mpaminany koa ao voahosotra. Ary na Moizy ary moa antsoina hoe mpaminany nefa izy ihany koa nanosotra diloilo an'i Moizy. Izany izany tokony homenao. Iza no nanosotra diloilo an'i Sirosy? Tokony homenao izany izany. Dia mbola milaza any amin'i Izaia, any amin'i Izaia toko faha-61, fa hoe ny fanahin'Andriamanitra no nanosorana anazy. Izay no nahatonga an'ilay Testamenta Vaovao miresaka, tsy mamorona izy fa zavatra lazain'ny faminaniana teo aloha ihany no lazain'ny aty amin'ny Testamenta Vaovao. Ary io fanahin'Andriamanitra io, Izaia toko faha-61, ilay milaza an'ilay hoe nosoran'Andriamanitra tamin'ny fanahiny ilay izy. Salamo toko faha-45, ilay nolazaina an'ilay Andriamanitra nanosotra an'azy teo. Izay izany mahakasika an'izay, ary ny Izaia toko faha-11 milaza an'izay, ireo fanahin'Andriamanitra izay nanosorana an'azy mitoetra ao aminy ireo. Dia hoy izy anao hoe Estera ange zavatra olona taty aoriana be, nanomezako an'ilay Estera toko voalohany andininy faha-19 rahalahy Oda, dia mba hahazoanao an'ilay dikan'ilay davara. Satria ianao manko mihevitra ianao hoe ny dikan'ilay davara dia teny ihany fa ny davara ihany koa dia midika baiko. Tahaka ny hitantsika ao amin'ny Estera toko voalohany ny andininy faha 19. Ary baiko no nosoratana tao anaty taratasy. Dia tahaka izay ihany koa ilay ao amin'ny Nehemia. Baiko ilay davara izay nosoratan'ny mpanjaka tao amin'ny taratasy nahafahan'izy ireo nanao an'ilay nanao an'ilay tanàna izany. Fa avy eo moa nisy nanaka an'izany araka ny voalazan'ny soratra masina. Tsy hitako tsisy mifanohitra izany. Dia hovaliako an'izay ilay mahakasika an'ilay hoe fotoana izany satria izay moa ilay tena sujet antsika fa ahodikodinao moa ilay izy sady manao resaka aller retour ianao dia lasa miverina mamaly ny zavatra efa voavaly foana za. Hatraiza ary ilay izy araka ny teneniko teo hoe manomboka ny taona moins 455 izany manomboka ilay 70 herinandro. Raha manomboka moins 455 izany ilay 70 herinandro dia mifarana io ny taona plus 36 izany hoe après Jésus Christ izany. Afaka manao compte izany ianao. Izany hoe moins 455 miampy an'ilay misy 70 herinandro izany eo na 490 taona dia mifarana ilay izy ny 36. Dia avy eo amin'izay le moins 455 izao aloha voalazan'ilay ao amin'ny ao amin'ny Daniel toko fahasivy, tsara averina vakiana ilay izy. Hozy izy hoe ahoana hozy izy? Aoka ho fantatrao sy ho azonao ary fa hatramin'ny nivoahan'ny teny anankiray hampanorenana indray an'i Jerosalema ka hatramin'ny voahosotra anankiray, ny filohan'ny anankiray, dia fito herinandro sy 62 herinandro, dia haorina indray izy mbamin'ny mbamin'ny tamboho manodidina amin'ny andro mampahory, izany hoe miala eo amin'ilay moins 455 izany, dia misy inona hozy izy? Misy fito herinandro sy 62 herinandro. Jerevo ny ao amin'ny baibolinao, miala eo amin'ilay teny ivoahan'ilay teny dia misy fito herinandro sy 62 herinandro. Tapitra oviana moa izany fito herinandro sy 62 herinandro izany? Ataovy indray ny kaonty fa tapitra indray io ny plus 29, izany hoe après Jésus Christ izany. Izay izany ny fahataperan'izay. Ary le fito herinandro farany moa tapitra zany a plus 36 de tapitra ny lerako a fa azavaiko misimisy kokoa izy a rehefa avy eo. Eny e, io moa zany anjaran'ny mpanaraka antsika no miteny hoe za ve manao aller retour sa le zavatra mihitsy no tsy mazava ao anatin'le izy. Satria le fanazavanao teo zao de mahagaga anah hoe inona moa zany ny cotianao, inona moa zany le hoe moins 455 plus 490 de tapitra 35. Tapitra ny 70, 70, 70 herinandro. Any ny tapitra Zay ny mihitsy 70 ilay izy. herinandro. Any amin'ny 35 ny tapitra ny 70 herinandro. Zay zany aloha fanontaniana mipetraka. Any amin'ny 35 ny tapitra ny 70 herinandro. Manaraka an'izay dia hoe misy Mesia hoa tonga fito herinandro. Dia misy Mesia tonga Maty. maty 62 herinandro. Ny fanorenana anao zany raha ohatra atao hoe fito herinandro ampiana 62 herinandro dia 29. Inona akaiky ny zavatra natsangana tao Jerosalema tamin'ny taona 29? Mbola manaporofo foana izany hoe io zavatra teny zavatra ataonao io ange ka diso ny calcul izay ataony mikasika an'izay zavatra izay. Niteny ianao resaka salamo teo. Tsika tsara tsara mifampiheno izany ary izay no mahafinaritra ao anatin'ilay izy. Vakiko ilay izy. Salamo 45 andininy fahafito. Tianao ny fahamarinana fa halanao ny tianao ny fahamarinana fa halanao ny heloka. Koa Elohim dia Elohim anao efa nanoso diloilo fifaliana anao mihoatra noho ny namanao. Iza moa no resahany eto? Iza no resahany eto? Nosorana diloilo. Iza no nosorana diloilo teto? Ao anatin'ilay zavatra resahany. Manamarina zavatra niresahako teo io. Davida nosorana diloilo. Solomona nosorana diloilo. Jesosy ve nosorana diloilo? No. Zay zany le fanontaniana mipetraka ao anatin'ilay zavatra alantsika amin'ny resaka fahamarinana. Zavatra efa vakiko teo aloha teo ilay izy a, mikasika an'i Davida hoe ny diloilo fifaliana dia nosorana an'i Davida. Izay hitantsika izany ao amin'ny Salamo ho an'izay tsy mbola naharaka izany tamin'ny voalohany, ao amin'ny Salamo 89 andininy faharoapolo. Nahita an'i Davida mpanompoko aho, ny diloiloko masina no nanosorako azy. Davida no resahiny ao amin'ny Salamo. Salamo ihany no miresaka an'izy. Miresaka Solomona koa io, satria norosoana diloilo izy. Fa mikasika an'izay zavatra izay dia izao hoe, te hiresaka kely aho anatin'ilay resaka hoe rehefa maty, rehefa nisy ilay maty ilay Mesia faharoa dia miditra amin'ilay herinandro farany tsika dia mitsahatra ny fanatitra. Tamin'ny andron'i Jesoa ange rehefa maty izy, tsy haiko izy maty ny anao tsy haiko hoe firy, fa amin'ny fahafantaran'ny ankapobeny izany dia hoe 33 taona sy tapany izy nombohana tamin'ny hazo fijaliana. Rehefa 33 taona sy tapany izy, tsisy fanatitra mbola nitsahatra izany tao aorianan'io fa na dia ireo mpianany, apostoliny ireo ary mbola nanao fanatitra rehefa avy eo. Tsy mifanaraka mihitsy io amin'ilay lazain'i Daniela ao. Ndao ange omeko porofo tsika ohatra izao ao amin'ny Asan'ny Apostoly toko faha 18 andininy faha 18 dia nanao voady ho Nazirita i Paoly ary rehefa niakatra tany Jerosalema izy dia izao ny tolo-tsainany ireo Apostoly namany, Asan'ny Apostoly toko faha 21 andininy faha 21, Sady efa novokisan'ny olona ny aminao fa ianao hono mampianatra ny Jiosy rehetra izay any Jentilisa hahafoy an'i Mosesy ka mandrara azy tsy hamory ny zaza na hanaraka ny fanaon-drazana. Ahoana ary no izy? Tsy maintsy ho reny ny nahatongavanao, ary noho izany dia ataovy izay lazainay aminao. Misy efa-dahy ety izay nivoady. Raiso ireo ka madiova ny tenanao miaraka aminy, ary mandoava ny vola ho lany mba hanaratany lohany, izay ilay Nazirita, ka ho fantatry ny olona rehetra fa tsinontsinona izay zavatra namokisana azy ny aminao, fa ianao aza mandeha manaraka ny lalàna kosa. Dia noraisin'i Paoly ireo lehilahy ireo, ary nony ampitso dia hanadio ny tenany, nanadio ny tenany niaraka taminy izy, ka niditra teo amin'ny kianjan'ny tempoly. Nanambara ny fahatanterahan'ny andro fahadiovana mandra-panatitra ny fanatitra ho an'ny isan-dahy. Inona ny fanatitra izay aterin'i Paoly sy ireo efa-dahy namany? Hita ao amin'ny lalàna izany. Manatanteraka ny lalàna Paoly. Dia milaza io, tonga dia teneniko fotsiny hoe, Ary izao ny lalàna any amin'ny Nazirita, rehefa tapitra ny andro fitokanana ho entina eo anoloan'ny varavaran'ny tranolay fihaonana, ary hanatitra fanatitra ho an'ny Adonay izy, dia ondrilahy izay iray taona, tsy misy kilema, fanatitra hodorana, ary ondrivavy iray, iray taona, tsy misy kilema, fanatitra noho ny ota, ary ondrilahy iray tsy misy kilema ho an'ny fanatitra misy mofo masirasira, sy ny sisa sy ny sisa. Tsy mahatanteraka ny zavatra lazain'i Daniela mihitsy Jesoa eto. Fa ny zavatra lazain'i Daniela dia hoe hitsahatra ny fanatitra. Maty Jesoa. Jesoa na Yesoa. Tsisy fanatitra anona izany. Paoly ange ary mbola nanatitra nanatitra fanatitra. Tsy mifanaraka mihitsy izay zavatra izay. Dia eo moa tsika zany miandry amin'ilay fanazavana hoe fito herinandro, 62 herinandro, tsy haiko le quote-nao tonga de hoe anona teo hoe inona ny tapitra tapitra taona 35 ny 70 herinandronao na 490 nao, tsy tsy évident amiko le izy aloha zany no tena marina. Ein, ka tsy mino tsara ianao mahatonga an'izay, fa eto an'izay zany an, atogilano tsara ny sofinao an, dia henoy tsara zany an, le fanazavana mahakasika an'le izy, ka ho jerevantsika hoe hiditra an'le fitsijaran'le taona 70 herinandro an'izay zany tsika. Averiko vakiana le ao amin'ny Daniela toko fahasivy ny andininy faha 25. Aoka ho fantatrao sy ho azonao ary ry namana Josafata fa hatramin'ny nivoahan'ilay teny anankiray izay hampanorenana indray an'i Jerosalema ka hatramin'ny voahosotra anankiray. Manao izany aloha ianao eo hatramin'ny ivoahan'ilay teny, hatramin'ny voahosotra anankiray. Dia ahoana hozy izy? Ny filohan'ny anankiray dia ho fito herinandro sy 62 herinandro. Ataovy tsara zany le izy. Zany hoe amin'ny voan'le teny, manao flèche ianao hatramin'ny voahosotra anankiray. De maninona hozy izy? De hisy firy hozy izy? Fito herinandro sy 62 herinandro. Tiako kely ho vakianao mihitsy le ao amin'le baibolinao eo anao voalazan'le baibolinao avy eo. Sao de manko hoe za mamorona an'le izy. Fa jerevo tsara fa misy sy ao. Inona ny dikan'le sy? Le fito herinandro sy 62 herinandro. Dia ahorina ao indray hozy izy mbamin'ny kianja sy ny tamboho manodidina amin'ny andro mampahory. Dia ho jerevantsika ary an'izay araka ny efa nolazaiko teo hoe manomboka ny taona moins 455 no hiatombohan'io. Dia ahoana an'izay ary no fitsinjarana io an'izay zany avy eo? Zany hoe le fito herinandro zany moins 455 miampy an'ilay fito herinandro égale 49 taona, tsy zay? Ka hatramin'ny firy zany zay? Ka hatramin'ny moins 406. Azonao? Inona zany nitranga teo? Teo no nivoaka le teny, nanomboka teo amin'ny moins 455, teny nanina le izy? Nampanorenana indray ny Jerosalema, nanomboka nanamboatra zany ry zareo, nanomboka teo amin'io. Fa naninona? Nisy nanembatsembana teny tena tena ny teny, hatramin'ny inona io? Hatramin'ny moins 406 nanamboarana an'izay tempoly sy ny tanàna sy ny tariny izay. Hitantsika moa izany any Esdra toko fahefatra ny antenenao teo, any amin'ny Nehemia toko fahefatra ihany koa ary any amin'ny Nehemia toko faha-enina. Izay izany aloha ilay fito herinandro voalohany. Fa ilay soratra masina, ilay anjely tsy niteny hoe fito herinandro fotsiny ilay izy fa ahoana hozy izy? Hatramin'ny nivoahan'ny teny hatramin'ilay voahosotra dia misy inona hozy izy? Fito herinandro sy 62 herinandro. Izany hoe fito herinandro sy 62 herinandro manome firy izany? Fito herinandro sy 62 herinandro. Le 62 herinandro zao manome 434 années. Izany hoe 434 taona. Raha ny kaontsika teo niala tamin'ilay moins 455 hatramin'ny 406 ilay fito herinandro. Fa eto indray zany mbola misy an'ilay 62 herinandro. Izany hoe 434 taona. Miala indray zany tsika ny 406 satria 70 herinandro manko le fotoana voafetra ho any ry zareo. 70 herinandro, reo no mizara telo. Miala indray le 406, tapitra amin'ny oviana indray ny 62 herinandro amin'io. Ataovy indray ny kaonty, manao miraiso ny calcul anao. Fa mitotona indray io amin'ny moins 29 après Jésus Christ. Tsy saina, tsisy taona zéro manko. Zay no mahatonga an'ilay izy moins 29. Inona moa no nitranga teo amin'io moins 29 io? Dia araka ny voalazan'ilay soratra masina tao amin'ny faminanian'i Daniela any, manomboka ny nivoahan'ny teny hozy hatramin'ny voahosotra anankiray. Inona ilay voahosotra? Izany hoe misy, misy, misy voahosotra izany ao. Dia inona, inona ny voahosotra teo? Teo no nipotrany i Jesoa na Yesoa izay nitenenan'Andriamanitra Ray, araka ilay nolazainy tany amin'ny Salamo toko faha, Salamo faha 45 teo, hoe ity ny zanako malalako izay ankasitrahako indrindra, izay nanosoran'Andriamanitra an'i Jesoa tamin'ny fanahiny. Tsy le batemy no resahako eto ry namana Josafata fa henoy tsara le zavatra lazaiko. Vita mihitsy le batemy, zay vao niteny Andriamanitra hoe ity ny zanako malalako sy nanosoran'Andriamanitra anazy. Zany hoe zay indray zany ilay fito herinandro sy 62 herinandro, nanomboka ka moins 455 hatramin'ny moins 29 après Jésus Christ. Firy zany sisa ny tsy ampy ao anatin'ilay 70 herinandro? Tsy herinandro anankiray sisa? Dia izay no lazain'ilay faminanian'i Daniela hoe hanao fanekena amin'ny maro izy mandritra ny herinandro. Ahoana indray izany ilay herinandro? Mitovy an'ilay compte teo ihany e! Ray andro mira ray taona. Herinandro izany mira firy? Mira fito taona. Izany hoe miala amin'ny moins 29 indray izany, misy an'ilay fito taona nanaovany an'ilay fanekena tamin'ny maro, teo ange nanaovan'Andriamanitra Jesoa fanekena tamin'ireo Israely ireo, tsy nanaiky moa izy e! Dia novonoiny ry zareo. Tamin'ny oviana namonoan-dry zareo an'azy? Tamin'ny antsasaky ny herinandro, araka ny lazain'ny faminaniana. Plus 33. Avy eo indray tohizako misimisy kokoa. Tena tsy mitombina mihitsy ange zany kajinao zany namana dadozy e! Milaza ianao fa moins 29 no tonga Jesoa de ampiana fito taona de manome 33 ve? Iny zany aloha zany mila tena atao tsara ny kajy a! Fa eo amle moins 406 ny Mesia ange le ana-mpanamboatra, iza hoa le Mesia tonga eo? Masiary Nagida izy amin'ny teny hebreo, ampanamboatra fa tsy hoe hanakana. Dia izy tsy maty aty amin'ny 49 fa va vakintsika ny zavatra voasoratra fa zay mantsy le olana, zay zany le maha samy hafa an'le any eo an, zay miezaka fotsiny hoe inona ny zavatra voasoratra ao an, dia hazavaina izay zavatra voasoratra ao, za zavatra voasoratra. Aoka ho fantatrao sy ho azonao fa hatramin'ny nivoahan'ny teny hanavaozana sy hanamboarana an'i Jerosalema ka hatramin'ny Mesia Andriana, mazava be nge zany hoe prince prince Kyrios e, Andriana dia ho fito herinandro sy 62 herinandro, ao amin'ilay 62 herinandro no hanamboarana indray ny lalana sy ny ady dia amin'ny andro mampahory. Tamin'ny andron'ny Grika ange izany fanenjehana an-dry Makabeo e! Izay ilay izy no tena izy ao anatin'ilay izay zavatra izay. Ary rehefa afaka ny 62 herinandro dia ho vonoina ny Mesia. 62 herinandro hozy izy, rehefa afaka ny 62 herinandro dia vonoina ny Mesia. Tsy niteny izy hoe afaka 63 herinandro a, tsy tsy niteny izy hoe afaka 65 herinandro, 62 herinandro. Ny anao nefa tafatotona 29 le 62 herinandro. Fa ahoana izany tantara histoire tsika izany dadozy, any amin'ny moins 29 ve i Jesoa no tonga? Any anaty moins de 29 ve izy no tonga? Tsisy, io zavatra io a, raha fa tena hoe atao amin'ny bonne foi le izy, dia tsisy ifandraisany mihitsy hoa ireo tantara ireo amin'le izy. Satria mikorotana be ohatr'izany le zavatra lazainy eo. Jesoa efa tsy voahosotra, efa diso ny kajy, dia mbola hiteny ihany ve ianao hoe Jesoa io? Dia inona zany no maha samy hafa ianao, zay nge zany le izy e, lasa fampianarana diso ange zany le izy e, satria tsisy mitombina mihitsy hoe araka ny saina nomen'Andriamanitra saina ny olona handinika, hahay zavatra, miainga amin'izay sy fandinihana izay, Daniela zao dia nampiasa an'izay tamin'ny bokin'ny faminaniana, dia io mbola tohizana azavaintsika amin'ny rahalahy io le izy, fa za manamafy foana hatrany hoe Jesoa tsy voahosotra. Ny kajy raisinao lasa tafatotona moins 406, tsy haiko hoe inona ny zava-nisy tao tao anatin'ny moins 406, na ara-tantara ary mba omeo za ao anatin'ilay hoe inona ilay moins 406 e! Dia ara-tantara moins 29 aho, miresaka Jesoa ve ianao nefa année zéro izy no censé hoe tokony hoe teraka, izany hoe Jesoa izany dia mahay miracle be tokoa izy satria alohan'ny haterahany izy dia nisy loha maty loha izy dia tsy haiko indray hoe niseho impiry indray, mikorotana be ilay izy amin'ny amin'ny ankapobeny fa ny ahy izany fotsiny ny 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 famaranako an'lisy dia izay hoe tsy miresaka an'i Jesoa izany io zavatra io. Daniel tsy nahafantatra an'i Jesoa. Ny taty aoriana taty no nahafantatra izany fa tsisy idirany mihitsy ny 70 herinandro. Efa nomeko kajy ianao teo. Nandraisako an'ilay hoe moins 539 iny ange référence fa tsy hoe miainga teo ilay izy e. Iny mantsy adinoko ny nanazava anazy. Fa ny fiaingàna rehetra hoe ny teny sy ny resaka fahababoana teo misy fiaingàny daholo ireo. Fa anaporofoko aminao fotsiny hoe na miainga eo amin'i Daniela tamin'ny andron'i Dariosy tapitra ary ny 70 taona, mbola tsy tafatotona any amin'ny année zéro io zavatra io. Zay ilay izy amin'ny ankapobeny a, fa tsy haiko hoe ianao ve mbola afaka hanazava sy hanina fa ny anah moa zany zay tapitra ilay izy hoe tsy hitako hoe inona moa zany no hazavaina ankoatra izay zavatra izay fa tsy ny fanatitra tsy nitsahatra tao anatin'ilay izy. Omeo anah ny porofo araka ny soratra masina na ny testamenta vaovao ary omeo anah raha ohatra hoe manana nareo. Ao anatin'ny testamenta vaovao a, Dia tsy nilaza mihitsy Andriamanitra tao amin'ilay batisa teneniny hoe ity no voahosotra izany. Tsisy an'izany teo. Izay mamaky teny testamenta vaovao ihany an. Fa izay fotsiny ilay izy hoe izay manaraka ny zavatra voalazan'ny mpaminany sy ny lalàna ary ny ireo voasoratra. Fa tsisy resaka an'izany hoe voahosotro nosorako izany. Adonai tsy niteny an'izany zavatra izany. Ary na niteny an'izany ary izy ao anatin'io an. Nareo ange no nanoratra an'io boky io afaka manoratra izay tianao soratana ao anatin'io nareo e. Tsy nahazo ny validation ny mpaminany nge, mpaminany nge tapitra aty amin'ny taty amin'ny Malakia, izany hoe ny boky izay nosoratana taty ananona taty izany dia ho raisina toy ny boky tsotra rehetra ihany. Izay izany ny zavatra resahiko Ay, amin'ity lesona. dia. Ho azavaintsika mazava tsara zany le izy fa mialohan'ny hanampiako an'le fanazavana de tiako mba ho azavaina koa manko zany le compte-nao satria ianao manome ny compte-nao, za ihany koa manome ny compte-ko ihany koa zany. Raha niainga ianao hozy ianao hoe nanomezana an'le teny hozy ianao tamin'ny moins 587, moins 587 hozy ianao namezana an'ilay teny. Zany hoe le fetra nomena an'zareo 70 herinandro, raha raisintsika zany ny compte moins 487 misy an'ilay 70 herinandro na 490 taona mitotona oviana zany io. Raiso note kely zany reto fanontaniako reto azafady. Fa raha ataontsika manko le compte am'izay zao de 70 herinandro nao zany miainga moins 587 tapitra ny 70 herinandro de any amin'ny année 87 ngamba zany ahitso izy raha diso le compte. Ianao moa mahalala ny compte-nao. De raha raisintsika zany le 7 herinandro, ianao moa teo nanazava ianao teo hoe Sirosy izy ianao le Mesia tonga eo tamin'ny moins 538. Fa raha 538 zany le 7 herinandro, misy an'ilay 62 herinandro zay, de le 62 herinandro any amin'ny moins 153 ya, alefaso ny compte-nao ao. Miala ny 587 misy 7 herinandro, tonga Sirosy izy ianao, misy 62 herinandro moins 153 fa tsy moins 171. Iza zany le voahosotra anankiray lazainao maty teo amin'io moins 153 io? Ataovy ny compte-nao raha mitotona moins 171 ilay 62 herinandro fa moins 153 zay, ary tapitra zay ny any amin'ny moins 97. Raha misy ny compte tena tsy mitombina eto de ny compte-nao zany, satria iza ny voahosotra maty tamin'io moins 153 io. Zay le izy. De jerevo tsara ny angain'le teny fa miainga eo amin'ilay moins 587 le izy ozy ianao. De tsy azonao ke zany le fanazavako mahakasika an'ilay compte nataoko zany. Le faminanian'i Daniel nge tsy miresaka hoe amin'ity taona ity de hisy amin'izao ho teraka e. Tsy miresaka an'izany, kina nidiran'ny naterahana Jesoa. Fa le hatramin'ny voahosotra anankiray ny lazain'le ao amin'ny fahitan'i Daniel ao amin'ny toko fahasivy ny andininy fa 24 sy 25. Hatramin'ny voanteny ozy izy, hatramin'ny voahosotra anankiray, miresaka fanosorana zany hoe le voahosotra anankiray. De zay misy 7 herinandro sy 62 herinandro. Tsy zay ve voalaza ao amin'ilay vakiteninao ao? 7 herinandro sy 62 herinandro. Ka le 7 herinandro sy 62 herinandro miainga ao amin'le taona faharoapolo zay nanjakany Artaxerxes namezany an'ilay namezany an'ilay baiko nanorenana an'i Jerosalema. Teo manomboka le izy moins 455 ary misy an'izay 7 herinandro sy 62 herinandro zay. De teo amin'iny zany no nisehoan'ilay voahosotra, zany hoe teo zany le Jesoa voahosotra nanehoana an'ilay fanosorana anazy nosoran'Andriamanitra Ray tamin'ny fanahiny tamin'ny moins 29. Ny taonan'i Jesoa Le fanosorana teo taona moins 29 oa, moins 29 plus 29 zavady, plus 29 zany hoe afaka averinao ve le anina fa tsy mahay tsy mahay kazy loatra. Hitanao mandeha ihany manko le lerako 1 minitra zao sisa le izy. Ie, ka Zany hoe manazava anao ianao. Miainga moins 455 le namezana an'le baiko, zany hoe namezana an'le teny moins 455. Avy eo misy an'le 7 herinandro, le nanina 7 herinandro nanaovana an'le tanàna, tapitra le izy Mesia anankiray. Tapitra le anambarana Mesia anankiray. Tsisy miresaka Mesia anaky Mesia ray ihany ny ao. Zay le azavaiko io, ianao tsara le zavatra lazaiko, jerevo tsara le izy, jereo le izy. Mena le baiko, mena le teny moins 455, nisy 7 herinandro zay, 7 herinandro zay hatramin'ny moins 406 zay le nanamboarana le tanàna araka le iraka le baiko omena an zareo. Fa tsy tapitra le izy fa mbola misy an'le 62 herinandro hatreo indray hatrany amin'ny plus 29, zany hoe 29 après Jésus Christ. Ataovy ny compte-nao, mandraisa anao calcul. Firy le 434 ny 62 herinandro, zany hoe moins moins 406 455 moins 406, tsy azonao ve le izy? 406, ok, 406 plus 434. Ah, zay le izy zay. Zay. Tsy kotiana ny taona zéro, tsisy taona zéro. Avy eo mitohy le izy, misy an'ilay herinandro farany, satria ozy izy hoe afaka le 62 herinandro, zany hoe afaka zany le fanosorana anazy eo amin'ny taona moins 29 de hovonoana le Messie. Tamin'ny oviana namonoana an'le Messie? Ao anatin'le herinandro farany. Tamin'ny oviana izy ny maty? Teo amin'ny atsasaky ny herinandro ilay lazainy eo amin'ny andininy faha 26 izay hidirantsika avy eo moa namonoana an'izay Mesia izay, ary ho valiako avy eo koa mahakasika an'ilay fanatitra nataon'i Paoly Apostoly izany. Tapahanao ilay izy dia lasa tsy mitohy ilay fanazavana. Izany aho tsy manapaka anao. Ny Mesia raha araka ny fanazavanao, tonga 69 herinandro dia vonoina izy. Ny zavatra voasoratra anefa afaka 62 herinandro. Ndao vakintsika ilay izy e, tsika ange miainga amin'ny zavatra izay voasoratra e. Iny manana ny fanazavana anao tsy olana a, fa ny zavatra iraisantsika dia zavatra izay voasoratra. Izao zavatra voasoratra ao. Ary rehefa, hoy, ianao nilaza teo hoe Mesia iray ihany ireo, za mahita hoe Mesia roa, voasoratra ao. Mety hitovy amiko ny any an-tokantrano mahita hoe Mesia roa ny zavatra voasoratra ao amin'ny vanim-potoana roa samy hafa. Aoka ho fantatrao sy ho azonao fa hatramin'ny nivoahan'ny teny hanavaozana sy hanamboarana an'i Jerosalema ka hatramin'ny Mesia andriana, Sirosy ny anarany, dia fito herinandro. 62, 62 Mena tsy herinandro. vakinao le sy. Sy, eny e, sy 62 herinandro. Ay. Ie, sy 62 herinandro ka. Dia amboarina indray ny lalana sy ny ady, dia amin'izay andro mampahory. Rehefa afaka ny 62 herinandro dia hovonoina ny Mesia. Afaka 62 herinandro hozy izy fa tsy afaka 69. Moins 28 zany. Vonoina Dia Mesia. Tsy quotiana taona zéro. Zay mahatonga azy tsy 29. dia izay, eny tsy quotiana fa tsika manao an'ilay izy foana ao anatin'ilay izy hoe rehefa atao ny kajy a, tsy tafatotona foana ilay izy ao anatin'le année e. Fa izay zany ilay teneniko hoa hoe inona zany no hazavaintsika eto, ilay voasoratra ve sa le dogme? Satria ny zavatra voasoratra mantsy izao zao no resahana eto hoe afaka 62 herinandro dia maty ny Mesia. Ia. Zay angamba ny afaka lazaiko ao anatin'ilay izy mikasika an'ilay mikasika ny resaka fanazavana an'i Daniel io a, tena hanokana fotoana mihitsy aho, ohatra zao zay a, za tsy mpitarika fivavahana fa za zao isaky ny tsy miasa dia miantso ny namana rehetra hoe andao tsika hifanakalo a, ohatra rehefa misy fotoana dia ndao mihaona dia miresaka, ho hazavaintsika ilay izy fa afaka hazavaina tsara mihitsy io anatin'ilay izay zavatra izay. Hazavao ilay lazaiko hoe tsy mampitombina ny compte-nao. Ok, alao hazavaiko kely ary ny anah aloha. Ity zany zavatra ity a, tsy hoe zavatra amin'ny antsipiriany fa kajy ohatran'le teo ihany. Ataovy tena amin'ny antsipiriany mihitsy ka mandritra ny fotoananao, Ka amin'ny ohatra nataoko. fotoanantsika tsy tsy ampy. Ohatra nataoko teo ka. Alefa alefa. Ok, ok. Ah. 587. 587, misy Mesia tonga afaka fito herinandro, plus 400, ah, ah, plus 49, manome moins 538 io, tonga Cyrus eo. Raha azo averina kely hoe inona no niaingana tamin'ilay 587 Niainga tamin'io misy mety tsy dia mahatadidy. miainga amin'ilay hoe taona nanjakan'i Zedekia, taona fahafolo. Zedekia nefa nanjaka moins 597 plus 10 io zany manome moins 587. Teo Jeremia nilaza an'ilay resaka hoe teny izay nodinihan'i Daniela tary ananona tary. Vita iny zavatra io. Ny 70 herinandro ilazan'i Daniela hoa dia noteneniko tany am-piandohana fa milaza samy hafa ny aingan'ny fito herinandro nivoahan'ny teny fa ny 62 herinandro dia miainga amin'ilay 70 taona nodinihan'i Daniela. Dia izao ilay izy hoe nababo ny Jiosy voalohany a moins 605 moins 605 nandeha babo tany Babylona ny Jiosy rehetrarehetra plus 434 dia manome moins 171 iza no maty eo anatin'ny tantara na dia ny baiboly katolika arany dia manaiky an'io zavatra teneniko io afaka hoentintsika ny porofo mahagaga anah ahoana moa zany tsy tsy mitombina ange zany ny calcul ataon'ny anona e fa amin'ny mampiasa ny zavatra za zao tsy nanao daty resaka hebreu mihitsy satria lasa fandaniana andro le izy fa miresaka zavatra fantatritsika tsika ao anatin'le izy Oniasy fahatelo no maty teo amin'io fotoana io, izay mpisorona be, mpisorona voahosotra. Hita ao amin'ny bokin'ny Makabeo. Ny détail an'izay angamba afaka omeko foana rehefa manaraka. Mifanaraka izany dia izao, rehefa nesorin'i Oniasy fahatelo dia nandimby an'azy i Jasona. Jasona avy eo nandimby azy Menalasy, ary Menalasy namono an'i Oniasy fahatelo rehefa taty amin'ny fahatelo taonany. Hoe satria tady hakahaka ny toerana. Tsarovy tsara fa i Menalasy dia tsy mifoky ny Levita. Izay ilay ao amin'i Daniela io hoe rehefa vonoina ny Mesia dia tsy hanana. Tsy hanana mpandimby anazy ara-dalàna. Ny nandimby an'i Oniasy dia mpisorona nividy toerana foana. Vakio tsara ny bokin'ny Makabeo ao anatin'izay zavatra izay. Dia afaka ny telo taona. Eo amin'ny telo taona sy tapany eo. Iny ilay fito herinandro amin'izay rehefa avy eo, ao amin'ny antsasaky ny herinandro hozy izy, dia hitsahatra ny fanatitra sy ny sisa sy ny sisa. Misy teny izay ao amin'ny, aleo jereko kely mikasika an'iny an, fa tanteraka tamin'ny andron'ny Antikosy Epifane, izay nitondra nanao an'io zavatra io. Omeko ilay izy rehefa avy eo ry anona satria ohatran'ny efa tena mihoatra be mihitsy ny. Ein, misaotra betsaka. Manao azafady kely teknisiana, raha mba afaka zoomena kely ity calcul izay ataoko ity azafady satria ity compte ity mankony an tena hitan'ny mahadiso an na mahamarina ny fanazavana anankiray zany, tsy haiko hoe afaka ho tazan'ny camera ve io an, de rehefa tazana de poser kely moa mbola maka camera moa zany le izy de mbola tsy manomboka le fanazavana de ho jerevantsika le izy avy eo hoe tena mitombona ve le taona izay Ein, zany hoe misy calcul ataoko zany mba ahitana any an-tokantrano hoe ny compte-n'iza ary no mitombona ary ahoana ny lazain'ny soratra masina mahakasika an'izay compte izay dia hitantsika eo ilay izy hoe za ve mamorona, iza mamorona, io zao ilay izy eo, niteny mazava tsara izy teo hoe tamin'ny moins 587 ozy izy no nahazoana an'izay teny izay ozy izy tamin'ny Jeremia dia Le izy a, siv 490 taona ilay 70 herinandro, zany hoe oviana zany no tapitra zany ilay 70 herinandro? Aa tsy niteny an'izay za. Ahenova za zao no miteny. Ka zavatra Aleo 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 valiako le vakiko aloha le soratra masina. Vakiko le soratra masina aloha. Zao no voalazan'ilay soratra masina. Eo amin'ny andininy faha-24, 70 herinandro no voatendry ho an'ny firenenao sy ny tanànanao masina. Inona no atao anatin'ilay 70 herinandro? Mitohy ilay fa lazain'ny soratra masina. Mba hampijanonana ny fanaovan-dratsy, ireny ary tokony hidirantsika hoe tamin'ny oviana no nitranga io. Mba hanaovana mba mba hanaovana famelan-keloka, oviana io no nitranga. Mba hampidirana ny fahamarinana mandrakizay, oviana io. Mba hanisy tombo-kase ny fahitana ny mpaminaniana, oviana io. Ary mba hanosotra ilay Masina Indrindra. Ireo izany no tanteraka ao anatin'ilay 70 herinandro. Izay kosa no lazain'ilay izy e! Handainga ary ve tsika e? Dia hazavain'ilay anjely ilay izy eo amin'ny andininy faha 25. Anankely ilay lerako fa sao tsy mandeha. Eo any andininy faha 25. Dia ahoana an'izay? Azavain'ilay anjely ilay izy hoe inona an'izay no mitsanga. Aoka rozy ho fantatrao sy ho azonao fa hatramin'ny nivoahan'ity teny ity hoe ahorina indray Jerosalema hatramin'ny voahosotra anankiray hozy izy. Dia ahoana? Misy fito herinandro sy 62 herinandro. Tsy izay kosa ve ilay voalaza ao e? Dia ahorina indray hozy izy ny tanàna mbamin'ny mbamin'ny ilay tanàna. Ambanin'ny kianja sy ny manda hozy izy, zay ilay lazainy ao, dia miainga an'izay tsika raha raisintsika ilay izy hozy ianao hoe ny tamin'ny 587 hozy ianao an, mivoaka ilay teny, zay kosa ve no teneninao teo, dia ahoana nefa ny lazain'ny soratra masina, le lazain'ny soratra masina zany no lazaiko eto an, fa tsy ny interpretation anao an, zay tsy mitombina araka ny voalazan'ny soratra masina, fa ahoana lazain'ny soratra masina, raha raisintsika an'ilay compte-nao, 587 zany an no mivoaka ilay teny, dia misy inona avy eo, misy fito herinandro an, ataovy antsika aloha ilay fito herinandro. Io loha ekena kosa aloha iny hoe mitotona eo an'le le natongava Sirosy kosa aloha iny e. Eto zany tsisy mandainga ny zavatra mitombina zany eo. Moyen lay a fito herina moyen lay a fito herinandro. Moyen lay fito herinandro a 49 taona. Moyen 49 taona zany. Zany hoe 538. Iny le lazainao teo hoe natongavan'le voahosotra anankiray hozy izy ianao. De avy eo misy inona indray avy eo? Misy an'le 62 a Herinandro. Averiko vakiana ilay soratra masina. Hatramin'ny nivoahan'ny teny anankiray, hatramin'ny voahosotra anankiray, dia hisy fito herinandro sy 62 herinandro. Jerevan-drintsika izay ilay 62 herinandro. Efa vita aloha izany iny ilay fito herinandro, izay 49 taona. Fa misy indray 62 herinandro, izay mihira 434 namana modérateur. 62, 62 herinandro, moins indray izany 434 434 io le izy io a io sivy amby roa so ty le nivoahan'le teny 49 a le fito herinandro 434 434 a ilay a 62 a herinandro oviana le izy ozy izy 104 indray ary le izy ary diso ihany ary zany le compte-ko teo iza zany lay a voahosotra Tonga tamin'io an, 104 io, satria izay manko ilay izy raha araka ny voalazan'ilay soratra masina hoe hatramin'ny voanteny 587 dia misy an, fito herinandro sy 62 an herinandro, manome firy? Taona moins 104 zany. Tsy mitotona moins 160, moins 171 mihitsy ilay izy e. Fa raisintsika indray ary ilay izy hoe ataontsika an'le, hozy ianao hoe manomboka amin'le le nahababo aloha izy ianao. Rehefa avy eo zany tonga dia valio ty. Aiza ao anatin'le fahitana nomen'le anjely an'i Daniela ao amin'ny Daniela toko fahasivy tompoko a, no nilaza le anjely hoe miainga amin'ny fahababoana no anaovana an'le kaonty. Fa an'le lazain'le anjely io nge ka miainga an'le voan'le teny le izy e. Lasa le izy manko ohatran'ny hoe ataon'ny namana Josafata hoe atao ze hampitombotombona an'le kaontiny le izy. Tiako atomboka 587 le izy, atomboko 587. Inona ny kajiny an'izay? Mba hahazoany an'le hoe nahatongavan'i Cyrus. Ahoana indray ary izany ny ataoko mba hahazoana ilay nahafatesan'i Onias trois? Alao indray rangahy tena tsy mitontona nefa ity raha ataoko amin'ilay kaonty. Atombony indray ilay izy any amin'ny fahababoana. Angaha ilay anjely nga niteny hoe mitomboka any amin'ny fahababoana ilay kaonty no mandeha? Mitomboka any amin'ny voan'ilay teny ilay izy. Fa tsy maninona izany an, mba miezaka mandray ny kaontinao aho izany. Hozy indray ianao hoe aa ka moins moins 606 hozy ianao ilay ilay izy. 606, 605, 605 hozy ianao ilay izy. 605 raha ataontsika le raha atomboka 605 indray zany le izy oviana indray zany tapitra zany le 70 herinandro? Henoy le fanazavako, 70 herinandro lazain'ny soratra masina eo amin'ny Daniel toko fahasivy ny andininy fahaefatra. 70 herinandro zany an, 490, zany hoe tokony ho tapitra 115 indray zany io 70 herinandro io. Fa ahoana no lazain'ilay soratra masina? Misy an, ao amin'ny voan'le teny an, misy an fito herinandro an sy 62 herinandro. Jerevantsika indray le fito herinandro voalohany indray arany. 49 année 49 eo amin'ny 556 iza indray ary zany le tonga eo amin'io a moins 556 io io le compte io tsy za mamorona io le compte io a iza le messie tonga teo tsy tonga teo nge sirosy e iza zany tonga teo tsy mitombina le compte nao ampitsika an'le 62 herinandro indray ary le izy satria iny indray moa le compte nao a na naninona moa zany le mba hahazoana an'le onias moa zany De ino zao a? Moins firy le izy? 434. 434. Io le izy io a. Voaka le inona moa? Voaka le ty rozy ianao nababo anazy nefany a tsisy miteny an'io anaty soratra masina. Ty le fito herinandro voalohany 49 miampy an'ilay izy 434 62 herinandro mame 122. Mbola tsy nitontona an'ilay anona agny nge zany e. Ny compte-nao no tena tsy mitombina, avy eo an azavaiko an mampitombina ny compte-ko. Misaotra tompoko. Eh, azafady kely. Aleo za hiteny farany. Fitenenana ka. Sao mbola mivoaka miteny nareo mirahalahy. Satria ianao niteny voalohany dia izy no miteny farany fa tsy ianao. Dia inona moa sisy teo e? Ny tiako hazavaina sy tsipihana aloha izany raha ny fijery antsika an'le zavatra rehetra teo. Ny voalohany indrindra de hoe ianao a manana fanisana nanomboka tamin'ny 500 moins 587 zay izy teo ny voanteny ao a satria le hoe manomboka le 70 anandro mba amin'ny manomboka amin'ny voanteny ampamboarana an'i Jerosalema de ny anao nanomboka hoe tenin'i Jeremia le izy a avy eo amin'ny Zedekia andron'i Zedekia zany fa fahafolo taona nanjakan'i Zedekia ao a Dia ny an'i Dadozy a, miainga amin'ny didy navoakan'i Artaksersesa. Sa tsy izay ilay izy teo? Eny tompoko. Ya. Dia ireo tamin'ny moins 455. Izay izany ilay fanisana misy eto a. Ny mampifanolana ato anatin'ilay adihevitra dia hoe mahakasika ilay traduction. Satria raha ohatra ka ao anatin'ilay dikanteny malagasy a, ny voasoratra ao dia hoe manomboka amin'ny ity fotoana ivoahan'ny didy Ampamboarana an'i Jerosalema sy hiverenana dia fito herinandro sy 62 herinandro. Hatramin'ny voahosotra hozy izy fa tsy hoe hanamboarana an'i Jerosalema. Hatramin'ny voahosotra. Hatramin'ny hatramin'ny voahosotra anankiray hozy izy dia roa amby fito herinandro sy 62 herinandro. Izay no voasoratra ao anatin'ny dikanteny malagasy na baiboly katolika na ampiasaina na ampiasaina na baiboly protestanta. Dia ahoana kosa ny ao anatin'ny dikanteny hebreo? Zay fototra zany no tena hoe tokony ho nakana anle izy rehetra rehetra. Satria ianao zao raha araky ny tena izy amizay manko tsy araky le tenenin'i Dadozy ny anao hoe fito herinandro sy 62 herinandro fa ny anao zany hoe manomboka amin'ny voahanteny ka hatramin'ny mesia anakiray dia fito herinandro. Ary ny 62 herinandro zany inona ho an'ny anareo? Zay nge zany le Ka zay nge le tokony ho azavaiko mazava e, e. ny zavatra De rehefa nazavaiko. mazava zay de samy man- manazava ny azy amizay nareo mirahalahy fa zay no mahatonga an'le Mahatonga an'i Dadozy tsy mahazo an'ilay anao, ianao tsy mahazo an'ilay an'i, ohatran'ny hoe tsy mahazo an'i an'i Dadozy. Zay zany le tena. Ka zay nge le hazavaiko teo e, ny tena marina mantsy a, tokony za no hanazava ny hevitro fa tsy ny olona hafa. Zay zany no tena hoe zavatra normal, raha tena hoe normal le izy. Ny teny tonga tamin'i Jeremia, Jeremia 25, 70, 70, tamin'ny andron'i Jekonia, Joakim, Joakim, sy nisy teny nivoaka ihany koa tamin'ny andron'i Zedekia hanamboarana an'i Jerosalema. Misy teny nilaza fa ho babo zareo. Naniraka mpaminany sy ny sisa sy manazava an'izany izy ny Jeremia 25. Izay no mahatonga anah hoe ny kaontin'ny 62 herinandro dia manomboka eo amin'ny moins 605. Nanomboka ny nahababo an'i Jerosalema. Izay no nazavaiko tamin'ny voalohany teo hoe ny 70 herinandro dia milaza vanim-potoana telo samihafa. Misy ny fito herinandro, misy ny 62 herinandro ary misy ny herinandro. Dia izay ilay izy amin'ny ankapobeny. Ny mikasika an'ilay resaka anona teo, afaka azavaiko amin'ny anona ilay izy fa ity tiako tsidihana kely mikasika an'ilay hoe ahoana resaka Oniasy teo. Dia azavaiko kely ity hoe tamin'ny antsasaky ny herinandro izy a, ny anahy moa izany raha ny tena marina misy an'ity fa mety tsy ho hitan'ny caméra ilay izy efa vita ato ity fa tsy hoe zavatra anona. I Nadadoza ary manana an'ilay boky iny a, ity izy mba somary mba vitavita ao anatin'ilay anona fa ao anatin'ilay boky ao anatin'iny a. Ka ny fahadisoany ity mihitsy no nataoko eto, efa vakiko ity. Dia mikasika an'ilay Amin'ny antsasaky ny herinandro izany, nitsahatra ny fanatitra latsa-drà sy ny fanatitra hafa rehetra, tamin'ny andron'i Antiokosy Epifana fahefatra ilay izy. Rehefa avy nanao fanekena tamin'ny Jiosy izy, dia tsy nahatazona ny teniny, vao nisasaka ilay herinandro dia novonoiny indray ny Jiosy, nivadika tamin'ny fanekena izy. Fa vakintsika ny ao amin'ny Makabeo toko voalohany, andininy voalohany, Makabeo voalohany toko voalohany andininy faha sivy. 6 64 66 a, 46 a, ka hatramin'ny 54, dia milaza an'izao ilay ao, tonga dia mitsambikina, Nisy iraka nampitondrain'ny mpanjaka taratasy ho an'i Jerosalema sy ho an'ny tanàna hafa amin'i Joda, nandidy azy ireo hanaraka ny fomban'ny hafa firenena amin'ny tany, hampitsahatra eo amin'ny tempoly ny sorona dorana sy ny sorona mpanatitra araraka, ary hametaveta ny Sabata sy ny fety, handoto ny fitoerana masina sy ireo masina. Hanangana hotely hazo masin'ny tempolin-tsampy, hanolotra kisoa ambamin'ny maloto hafa hatao sorona. Izany hoe io zavatra io moa izany ho anà manokana, fanazavana izay teneniko, mitombina io zavatra io. Tsika moa izany, anjarantsika izany no misafidy fotsiny hoe ahoana fa za vonona hanazava azy amin'ny antsipiriany mihitsiny. Azavao mihitsy ilay izy ka. Fa tapitra ny fotoanantsika, tapitra ny fotoanantsika satria efa Mbola tsy adiny tapitra roa ka. izao. Aza ferana tapitra mbola mitohy io. Efa adiny roa izao ka. Efa adiny roa le Tsy manao i Anna fa zay mahatonga anah teo efa Ny tiako tenena le adihevitra reo mirahalahy mety ho anay any le efa leranao moa ty fa efa ho tapitra miaraka amin'ity nareo sady efa tapitra angamba ny teninao a de afaka tohizanareo mirahalahy koa rehefa manaraka fa Miditra ny anjarako zany aho zao. ny tenin'i Dadozy a nanovany azy de rehefa avy eo tsika satria efa ho adiny roa zay de mety mba ho faramparanantsika amizay zany le izy de tohizantsika indray amin'ny manaraka raha sitrapon'Andriamanitra. Fangatahana zany raha ohatra hoe faranantsika ilay izy tsy manina satria afaka atao ve zany any rehefa hamaranana zany hoe izy manko teny voalohany za zany teny teny farany de manao an'le ohatry ny nataony aho zany zao de avy eo raha manao an'le famaranana omenao firy minitra zany anaovana zay famaranana zay mba Na aleo fitaiko aloha le dimy minitra ko aloha de avy eo enao mpandamina anazy de avy eo enao manana fitaiko zany aloha le dimy minitra ko ohatra tahaka an'le anazy teo. Zany hoe efa niporofointsika moa zany an, nalain'ny teknisianina sary teo an, fa hoe tsy mampitombina an'le compte-ny zany, ary izy moa miteny moa izy hoe voazava anatin'le boky, de mividiako mihitsy manko zany le bokiny. De afaka asianao De ve le sary? vakiko le izy. Le sary ka, le sary milaza an'le lazainao fa diso de aleo mba. Poser kely am- zany hoe Afaka mba ampiseho le alainao sary, sary poser kely kely ve zany le le izy? Le ato asiana sary kely. Poser kely le Samy mba maka page sary. firy le izy? Aleo mba samy maka sary de mba. Zany hoe ohatran'ny hoe mbola anjara zany izy zany mangataka an'le izy ein. Ty an. Iny aloha hitan'ny. Io ilay izy io? Kisarisary. Ah, dia hatrany ambanimbany kely. Ambanimbany kely izany. Ambanimbany kely koa izao. Zao. Dia izay. Zao Izay zany. angamba. Izay. Dia ah, ao. Izany hoe afaka plein an'izay zany le le lerako. Izany hoe novidiako mihitsy izany ity bokiny ity satria za nge olona za nge olona misokatra e. Za zany tia mihaino ny fanazavan'olona rehetra nefa vakiko ilay izy a, dia noho ny fahitako ny tsy mampitombina an'ilay zavatra lazainao ato mihitsy a, izay mihitsy no mahatonga anah manao an'izao fifanakalozana aminao izao izany. Dia inona no tsy mampitombina anazy? Le efa nolazaiko a, izay a nalain'ny teknisianina teo an, kaonty a, tsy mampitombina anazy. Le anjely izany tsy niteny mihitsy hoe hatramin'ny mahababo ny Israely a, na le Jiosy a, mitomboka le izy fa hono izy le anjely hatramin'ny voanteny. De eo zany no mitomboka le kaonty hatramin'ny voanteny. Fa maninona ianao no mankany an'ny hoe mahababo? Tsy niteny an'izany nge le anjely e. Zay no teneniko hoe lasa mamorona ianao a, mba hampetipety an'ilay a kaontinao fa tsy zay zany lazain'ny soratra masina. Fa zay zany eritreritrao a, sy zay mpampianatra anao a, zay tsy mifanaraka ny soratra masina. Fa ny lazain'ny soratra masina de hoe hatramin'ny voanteny a, hanorenana indray an'i Jerosalema. Oviana ilay teny nivoaka? Hozy ianao hoe tamin'ny moins 587, dia efa naseho teo moa ny tsy mampitombina anazy. Noraisina indray nefa ilay izy, hozy ianao hoe aleo atomboka an'ilay mahababo ilay izy, moins 605, mbola tsy mitombina ihany koa ilay izy, fa mba mangataka ny teknisiana mba alaina indray ary ity compte-ko ity mba hanaporofoana antsika mpijery sa hanaporofoana ny namana Josafata hoe ahoana indray ary izany no mampitombina an'ilay lerako izany. Avy aiza no mitodika izany? Tsy mampozena kely fa mbola le technicien mbola mbola miandry zany dia tsy miteny an. Dia plainao zany le lerako dia jerevantsika indray hoe ahoana indray ary zany no ilazaiko fa mitombina ilay compte-ko zany. Araka ny teneniko teo moins 455 zany le izy, moins 455. Io le izy io a, jerevantsika ny any an-tokantrano dia anjarantsika no misafidy hoe hanaraka an'le zavatra tsy mitombina teo ve sa hoe hanaraka an'ity zavatra lazaiko ity. Moins 455. Misy an'ilay a fito herinandro araka ny lazain'ny soratra masina eo amin'ny andininy faha 25. Fito herinandro mira firy? 49 taona. Misy an'ilay a 49 taona. Moins 406. Iny le nolazaiko teo ilay fito herinandro a, le nolazainy teo a, le nanomboka tamin'ny nanorenana an'ilay tanàna zany. Tapitra le izy a, zay fito herinandro zay a, moins 406. Misy inona indray hozy le izy avy eo? Misy a 62 herinandro. Ataontsika indray zany a, misy indray a 62 herinandro. Firy le 62 herinandro? 434, 434. Io zao le izy io, moins 28. Fa antsika mpandala re dia mahalala fa tsy misy ny taona zéro. Zany hoe miala an'ilay taona zéro zany le izy a, zay no mahatonga an'le izy a plus 29 moa ty azafady, tsy manino fa azonareo le izy. Zany hoe plus 29 zany hoe 29 zany a après Jésus Christ. Zany hoe 28 ny soratra eto fa kosa tsy misy taona zéro a, zay no mahatonga an'le izy a 29. Zany hoe eo zany no tapitra ilay fito herinandro sy 62 herinandro eo amin'ny taona 29 taorianan'i Jesoa Kristy. Tamin'io fotoana io izany no nanehoan'Andriamanitra an'ilay nanosorana an'i Jesoa Kristy tamin'ny Fanahy Masina araka ny hitantsika. Tsy le batemy ho'a ilay noteneniko, aza afangaro ilay izy, fa vita mihitsy ilay batemy, izay vao nirotsaka ny Fanahy Masina tamin'i Jesoa, nanehoan'Andriamanitra an'izay nanosorana an'azy izay. Araka araka ny lazain'ny Asan'ny Apostoly toko fahafolo dia hoe i Jesoa dia nosoran'Andriamanitra tamin'ny Fanahy Masina sy ny heriny. Efa voalaza izany tany amin'ny faminaniana an'i Izaia toko faha 61 ny andininy voalohany. Dia eo izany ilay izy eo fa mbola misy an'ilay fito herinandro farany mameno an'ilay izy ho 70 herinandro. Jerevo tsara ilay lazain'ilay anjely eo amin'ny andininy faha 24. 70 herinandro no voafetra ho an'ny tanànanao sy ny firenenao. Dia mila manome 70 herinandro izany ilay kaontintsika. Dia io izao mbola tsy ampy herinandro izao io fa mbola misy herinandro farany indray izany io an, izany hoe mbola misy fito taona manko ny herinandro anankiray satria ny iray andro mira iray taona, moins izany sept izany, izay no mahatonga an'ilay izy 35 dia tsisy ny taona zéro 36, izay no lazaiko teny am-piandohana teo, dia hoe lazain'ny soratra masina hoe afaka ny 62 herinandro, izany hoe afaka izany ilay taona 29 dia ho vonoina ny Mesia. Tamin'ny oviana ary io namonoana ny Mesia rehefa afaka io ny taona 29, izany hoe taorian'ilay nanosorana anazy izany, dia io ilay hazavainy an, izay ange ilay noteneniko foana teo e, hoe ilay anjely an, manome fahitana izy aloha, nanome fahitana izy teo amin'ny andininy faha-24, dia hazavainy ilay izy eo amin'ny andininy faha-25 sy faha-26. Taiza no namonoana an'ilay Mesia? Teo amin'ny atsasaky ny herinandro. Ahoana hozy izy eo amin'ny andininy faha-27? Hanao fanekena amin'ny maro izy izy. Ary mandritra ny herinandro anankiray ny hampitsaharan'ny sorona amam-panatitra amin'ny atsasaky ny herinandro. Ahoana izany atsasaky ny herinandro izany? Izany hoe atsasak'ilay fito taona. Izay izany ilay atsasak'ilay herinandro, atsasaky ny fito taona. Firy ny atsasaky ny fito taona? Trois virgule cinq, telo taona sy tapany. Izany hoe miainga eo amin'ilay 29 izany, miampy an'ilay telo taona sy tapany nampitsarany an'ilay izy, manome firy? Teo ny nahafatesan'i Jesoa Kristy araka voalazan'ny Soratra Masina. Nanaovany an'ilay fanekena tamin'ny maro tamin'ireo Israely ireo nandritra ny fito taona, fa ny nampitsarany an'ilay izy nahafatesany teo amin'ny atsasaky ny herinandro. Tapitra ny fito taona, tapitra ilay fanekena nataony, lasan'izay ny mpitory nandeha nitodika tany amin'ny hafa firenena, tany amin'ny Jentily. Izay anie voalaza tantarain'ny Soratra Masina eo e, dia miteny nareo hoe mbola Paoly ary mbola nanao nanaraka lalana sesisy vakintsika indray any amin'ny Korintiana voalohany toko fahasivy satria tsy hainareo manko ny paikadin'i Paoly Apostoly. Izao no voalazany any Korintiana voalohany toko fahasivy ny andininy faha-19. Eny na Paoly izany no miteny eo, eny na dia olona afaka azy aho ka tsy mpanompon'iza akory dia ny dia nilatsaka ho mpanompon'ny olona rehetra kosa mba hahazoako ny olona maromaro kokoa. Izay ny teknikan'i Paoly eo andininy faharoapolo, Tamin'ny Jiosy aho, dia Jiosy, mba hahazoako ny Jiosy. Tamin'izay ambany lalàna aho, dia manao toy ny ambany lalàna, na dia tsy ambany lalàna aza, mba hahazoako ny ambany lalàna. Izay ny teknikan'i Paoly apostoly. Tsy haiko indray ahoana nandamina modérateur anazy fa za moa mbola vonona foana hanohy izany. Za angamba sady hamarina anazy. Hay moa izy miteny farany. Raha ny tena marina manko tsy izy no miteny farany. Faramparanantsika amin'izay ilay izy an. Ny hamaran-daminantsika azy farany angambany an, dia samy omena dimy minitra nareo mirahalahy hitenenana farany sy hanaovanareo, hanomezanareo ohatran'ny hoe fehiny an'izay zavatra rehetra rehetra niresahantsika teo izay. Ao ary atsomboka antsika aminao ihany dia izy no mamarana. Misaotra betsaka. Io moa izany rehefa teneniko tamin'ny voalohany teo hoe tonga hanohana ny hevitro milaza fa tsy i Jesoa no lazain'ny 70 herinandro ny Daniel. Na le ka, le kajy nataony teo ary misy moins be dia be, moins 29, moins an. Fa zany zany lasa mitsatsaka ianao manao cote an'le izy e, tsisy ahoana ny année zéro, tsisy zany ve zany Jesoa? Satria année zéro nataonareo référence naterahany. Zany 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 zavatra zany zany somary lasa hoe lasa tsy bonne foi le izy. Niresaka izy niresaka hoe fito taona, Jesosy ara telo taona sy tapany no nanao ny asany, ko nanao fito taona ahoana izy? Fa miverina kely amin'ny famintinana an'izay natao. Ara-pamaritana amin'i Daniela izay lazana fa voahosotra anankiroa voalaza ao amin'i Daniela toko fahasivy dia tsy mahafeno an'io fepetra io Iesoa. Tsisy mpaminany nilaza fa nosorana i Jesosy. Tsisy diloilona nosorana an'i Jesosy araka ny lazain'i Dadozo teo. Tsisy an'izany tao amin'ny Testamenta Vaovao. Asehoy ilay izy raha ohatra misy. Dia manaraka an'izay, natao ny kajy. Za moa te nainga mbola hanohy amin'ilay Jeremia toko faha-25 fa ajanoko eny an-telatena ilay izy hoe izao ny teny tonga tamin'i Jeremia hozy izy tamin'ny ny amin'ny Joda rehetra ny amin'ny taona faha-efatra nanjakan'i Joakima zanak'i Josoa mpanjakan'i Joda dia ny taona voalohany nanjakan'i Nebokadnezara dia teo izy any any amin'ny andininy faha folo izy dia mila 11 izy dia milaza hoe ary ity tany rehetra ity dia ho foana sy lao ireto firenena rehetra ireo hanompo ny mpanjakan'i Babylona 70 taona. Zany hoe io zany afaka azavaina foana io kajy io a, fa ny anah aloha zany tsy haiko hoe inona no tsy mampitombina an'izany fa ara-pamaritana tsy voahosotra izy. Fito, ianao nanaiky fa tonga Sirosy ilay tonga afaka fito herinandro, tsy mitombina ve zany? Ary le kajy rehefa avy eo a, samy roa roa 62 semaines nanomboka samy hafa ny kajy ikajiana anazy dia tafatotona any amin'ny moins 171 miresaka anoniasy. Namaky teny aho teo, tsy mitombina ve le teny novakiko teo, anjaran'ny mpihaino no mahita an'le izy. Ny anah ve tsisy tohana ara-tsoratra masina, satria ny zavatra ataontsika eto tsy hoe hanao ady araka dogme akoriny fa. araka ny zavatra izay voasoratra ao anatin'ny soratra masina. Dia anjarantsika no mba mitsakotsako an'izay zavatra voalaza teo a, fa io moa izany tsy fanerena fa ny marina tsy maintsy mipoitra eo foana. Dia mirary soa namana Dadozy ihany koa, tena hoe nainga tsy mifarana ity zavatra ity fa ny zavatra rehetra anefa misy fotoanany a, dia mirary soa amin'ny resaka fifanakalozan-kevitra manaraka ihany koa satria tsy izay ihany ny fahamarinana afaka ifampizarana fa be dia be fa tsika moa zany tsy mpitondra fivavahana fa ze taona fotoana tsy iasana kely eo fotsiny no mba ahafahana hoe mba mifampizara e, zay zany no afaka zaraiko, ianao manay mandray anazy hoe tsy mitombina le izy tsy maninona, tsisy olana ho anah, ny mpijery koa mijery an'le izy a, tsy manery anareo za fa raha misy fotsiny nefa fanontaniana de aza misalasala miresaka fa rehefa manana fotoana de afaka mifampiresaka foana tsika, tsy atao olana zany zavatra zany ary tsy atao hifampifahavalo fa Mankasitraka antsika rehetra rehetra nampiantrano ihany koa le défi de Madagascar dia namana mahatoky ihany koa fa isaky ny misy izao fandaharana izao dia manome sehatra anay foana izy. Mankasitraka indrindra tompoko. Ein dia misaotra betsaka ny namana Josaphat ihany koa nanaiky hoe hanao an'izao fifanakalozana izao miaraka aminà moa izany dia misaotra ny namana modérateur ihany koa moa izany Zoky Risara dia misaotra ny namana teknisiana dia misaotra antsika mpanaraka ihany koa dia tonga ao amin'ny fotoana Amintinana moa izany tsika izao mandritra ny dimy minitra moa araka ny lazain'ny modérateur. Dia ny amintinako anazy ngambany an, tsy hoe za akory no malaina hino an'ilay zavatra lazainao fa araka ny nampisehoko tamin'ny dia ny teknisianina teo an, dia tsy mitombina ilay izy araka ny lazain'ny soratra masina. Voalohany indrindra aloha dia ny nahazoana an'ilay fahitana dia tamin'ny moins 539 talohan'i Jesoa Kristy izany, nefa ny andraisanao an'ilay nanomezana an'ilay teny indray mbola aty aloha be aty amin'ny moins 585, eo aloha izany dia tsy mitombina ilay izy voalohany indrindra, izay tsy voavalinao moa hoe nahoana no lasa any aloha indray ilay izy no raisinao, dia tsy mampitombina anazy faharoa indray dia eo an'ilay lazain'ny faminaniana mihitsy izany satria 70 herinandro izy no voafetra ho an'ny firenenao, izany hoe manao compte izany ianao 70 herinandro izany Mira firy ara-paminaniana? Mira 490 taona. Miainga oviana ilay izy araka ny lazain'ny Soratra Masina? Miainga amin'ny ivoahan'ilay teny anankiray na ilay tavara izay rampanorenana indray an'i Jerosalema. Eo izany miainga ilay 70 herinandro, miainga amin'ny ivoahan'ilay teny. Dia arakarak'izay izany ny kaontinao. Fa ianao moa niteny moa ianao hoe nivoahan'iny teny iny izy ianao tany amin'ny moins 585 dia izay no tsy mampitombina anazy satria tsy mifanarakaraka ny voalazan'ilay izy ilay izy hoe voalazan'ilay izy hoe misy fito herinandro sy 62 herinandro ozy izy a aorianan'ilay a ivoahan'ilay a teny dia araka ny nampiseho antsika tamin'ny compte teo a dia tsy tsy nisy akory ilay mesia raha kotiana amin'io a nanomezan'io compte io izany hoe ilay Sirosy moa izany ilay izy a nitombina fa lazainao fa mesia anankiroa moa ilay izy nefa tsy hitako akory a izay mesia fanindroany izay vonoina tamin'ilay compte raha nalefa tamin'izay. Dia manarakaraka an'izay ihany koa, raha mijery nefa isika eo amin'ny voalazan'ilay faminaniana eo dia voalaza hoe ao anatin'io 70 herinandro io izany ny hanosorana an'ilay masina indrindra araka ny voalazany amin'ny andininy faha 24. Dia iny ihany ny hazavainy, iny masina indrindra hosorana iny ihany, iny ihany ilay Mesia lazainy fa ho tonga eo amin'ny afaka ny 62 herinandro, izany hoe misy an'ilay fito herinandro sy 62 herinandro, ary iny masina indrindra izay lazainy fa Mesia iny ihany ny hazavainy eo amin'ny andininy faha 26 sy faha 27 fa hanao fanekena amin'olona sy hampitsahatra ny fanatitra izany eo amin'ny atsasaky ny herinandro. Izany hoe iny ihany izany ny hazavain'ilay anjely, ilay anjely tsy manazava an'ilay Jeremia fa manazava an'ilay fahitana 70 herinandro izay fahitana samy hafa. Dia avy eo moa hitanao tsy nampitombina an'ilay izy ilay tany amin'ilay moins 586 dia lasa indray ianao nandeha nankany amin'ny daty indray tany amin'ny moins 605 izay nababo an'ireo vahoaka jiosy tamin'i Babylona. Nefa ilay soratra masina dia mazava tsara, tsy niteny mihitsy ilay soratra masina hoe miainga amin'ny fahababoana ilay kaonty fa ahoana ozy izy miainga amin'ny ivoahan'ilay tavara ilay izy. Dia raha mijery ny anà kosa anefa isika dia tamin'ny oviana nivoahan'ilay tavara? Araka ny lazaina teo moa dia ny tavara tsy midika hoe teny fotsiny fa ny tavara raha mamaky tsika ny Estera toko voalohany ny andininy faha 19 dia ny tavara ihany koa dia midika hoe baiko. Izany hoe baiko izany ilay nitenenin'ilay anjely eto hoe miainga ny nivoahan'ilay baiko hanorenana indray an'i Jerosalema. Dia iny baiko iny no nosoratan'ilay mpanjaka tamin'ny taona faha 20 nanjakany Artaksersesy araka ny hitantsika any Nehemia toko faha roa moa izany. Dia niainga teo ilay izy tamin'ny raha adika izany io taona io dia moins 405. 55. Dia eo kosa izany le manisa an'ilay a 70 herinandro satria teo ny voan'ilay a davara. Dia tapitry iny 70 herinandro iny a na 490 taona aty amin'ny plus 36 na 36 a après Jésus Christ izany. Izay ny fahataperan'ilay a 490 taona. Dia ao anatin'io 490 taona izay taona voafetra ho an'ny Israely io sy ny tanàna masina io no misy an'ireo zavatra be da be ireo. Inona zavatra be da be mitranga hozy izy? Ampijanonana ny fanaovan-dratsy, ampitsahatra ny fahotana, anaovana famelan-keloka, ampiditra ny fahamarinana mandrakizay, hanisy tombo-kase ny famitana, fahitana amam-paminaniana, ary mba hanosotra ilay Masina Indrindra. Dia tamin'ny oviana nanasorana ilay Masina Indrindra? Rehefa, hozy izy hoe, hatramin'ny nivoahan'ny teny, dia misy fito herinandro sy 62 herinandro hatramin'ny hatreo zany ilay hatramin'ny nivoahan'ny teny hatramin'ilay voahosotra dia misy an'izay dia izay no nitontona teo amin'ny plus 29 zany hoe 29 après Jésus Christ teo no nanehoan'Andriamanitra an'ilay nanosorana an'ilay masina indrindra nosorana inona ilay masina indrindra ilay zany dia araka ny voalazan'ny faminaniana any fa le izy ary natsoina mihitsy any Salamo toko fa 45 hoe Andriamanitra Izany hoe Andriamanitra izany no manosotra anazy. Ary nosorana inona izy? Nosorana diloilo mpiravaravoana mihoatra noho ny namanao rehetra. Inona ilay diloilo mpiravaravoana mihoatra noho ny namanao rehetra? Dia ny Fanahy Masina n'Andriamanitra. Dia izay no nanosorana azy teo amin'ny taona plus 29 après Jésus Christ. Izay dia misaotra antsika rehetra naharitra neno hatramin'ny farany. Ia. Mankasitraka anareo mirahalahy amin'ny fanehoan-kevitra sy ny sisa. Eto moa izay dia misaotra betsaka anareo any an-tokantrano nanaraka izao fandaharana izao hatramin'ny farany. Dia mametraka ny mandra-pihaona indray. Misaotra tompoko.